00 ary ny Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11 koa dia mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Shoa ti kwam fiainako tsy mananjava mahorintsonyao eo atratrano fa masambatra toko iaho soa mameno ny androko ny fitezanomenao ai tena tsy foko intsony aho soa ny eo anilanao ka masaropiaro ai Monzena fenomenal ai Sarubidi eu amei fiainako et je t'aime Yahushua je t'aime et je t'aime mon amour ti aitintsonyao Yahushua fitimiotranianao fa miaino mihitsy no nafonao ai mba ho avotrao fa masambatra toko Yahushua mameno ny androko ny fitezanomenao ai tena tsy foko intsony Yahushua ny eo anilanao ka masaropiaro ai Monzena fenomenal ai Sarubidi eu amei ny fiainako et je t'aime Yahushua je t'aime et je t'aime mon amour je t'aime Yahushua je t'aime et je t'aime mon amour et je t'aime Yahushua je t'aime et je t'aime mon amour et je t'aime Yahushua je t'aime et je t'aime mon amour Chita elave agachini patonga yuji asanda saya na kuera tani ya uswano tena ya mancha papeti pechi misi ochizani afipalina katumarsa tapabena ilale nara ya uswa tapabena ilale papenara na nyavina chita elave agachini patonga yuji Sangataya na kuera tani ya ushanu tena de manita ofedi beti misi wotazani vifalina katumasa Misikirno ilezoni katumasa efetani beti amuntani Mundo fide no revansa, o tempe fide ni andwa.
masan'ilay da tena hava mafetindatanay sy zokinay ivonaiky izy ireo tsy omenany hava averina amlony azay afapahotanadolo miaraka amin'ny ahosoa oe masafety ny ahosoa mifalirizanaka
ho antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarany hosoa dia ireto ary ny lahara telefôna izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeurany hosoa Elia. Numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao are ho tonga soa ty amin'ny lanitra ny lanitra. FM iry fitiavana fahamasinana. Nianarany ahosoa nafeny nafatsina torotoro no indro lasa vato fehizoro nianarany ahosoa ine misy anarana anakiray nafeny nafa indro itindray nianarany ahosoa nafeny nafatsina torotoro no indro lasa vato fehizoro nianarany ahosoa ine tsy misy takonaka tsy ho hite tsy misy miafinaka tsy ho aseho nianaran'iny aloha efa tafite navoaka teto ambohitra peto ilay ianarana hoe ahosoa efa nambarany mpaminany ka izany tsy ho fale ka izany tsy ho ravo mankalaza katy marsa tsy misy takonaka tsy ho hite tsy misy miafinaka tsy ho aseho nianaran'iny aloha efa tafite navoaka teto ambohitra peto ilay ianarana hoe ahosoa efa nambarany mpaminany ka izany tsy ho fale ka izany tsy ho ravo mankalaza katy marsa anarana mitondra famonjena nanavotrany hafa firenena nianarany ahosoa nafeny nafatsina sehoseho izay no laviny refariseho nianarany ahosoa ine anarana mitondra famonjena nanavotrany hafa firenena nianarany ahosoa nafeny nafatsina sehoseho izay no laviny refariseho nianarany ahosoa ine tsy misy takonaka tsy ho hite tsy misy miafinaka tsy ho aseho nianaran'iny aloha efa tafite navoaka teto ambohitra peto ilay ianarana hoe ahosoa efa nambarany mpaminany ka izany tsy ho fale ka izany tsy ho ravo mankalaza katy marsa tsy misy takonaka tsy ho hite tsy misy miafinaka tsy ho aseho nianaran'iny aloha efa tafite navoaka teto ambohitra peto ilay ianarana hoe ahosoa efa nambarany mpaminany ka izany tsy ho fale ka izany tsy ho ravo mankalaza katy marsa
Benya Oshaka Marsa Naramakalaza Yo Katumarisa Fetinya Oshwa Jatina Mele Dati Katumarisa Zai Makalaza Tiwadinu Mandra Mati Takuna kati uhite Chimisi nyafina kati waseho Nenara nine luwe fata fite Navoka teto mbuita peto Ila ya nara na uya uswa Nefana mbaran paminani Kayizanti ufale Kayizanti urabu Mangalaza katumarisa Chimisi takuna kati uhite Chimisi nyafina kati waseho Nenara nine luwe fata fite Navoka teto mbuta peto Ila ya nara na wea uswa Efana mbaran paminani Kayizanti ufale Kayizanti urabu Mangalaza kati marisa Yule feti benya ushua Yule feti be Yule feti benya ushua
zay vo ifo orivaoka mahaiza mitsoky idino lalandanitra idiranany amin'ny aosoa dada sy mama aoka ialany itsy finona fisarazala sokizy zany aza miandry efa voadoro zay vo ifo orivaoka mahaiza mitsoky idino lalandanitra idiranany amin'ny aosoa Season, c'est ma
fitiavana fahamasinana fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra izany e.
Zay rô mba sesy miaraka amin'ny ahosoa tahiny ahosoany zany k'Andriamanitra jiaby Ambassadora ne ushwazia dia Elia Izum turun fam dengarom turne ngara ne ushwa Sengi matonga ne mifala rofazu ne zon famunzenga Samba jaratika malagas patonga ketu wa mzika Ambassadora ne ushwazia dia Elia Izum turun fam dengarom turne ngara ne ushwa Sengi matonga ne mifala rofazu ne zon famunzenga Hey karo Sare ya ushwa Sare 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 ya ushwa Aturu konoza smalaro Sare ya ushwa Izimangala mfautangaro Sare ya ushwa Izimtunjang ndani changero Sare ya ushwa Sare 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 ya ushwa Aturu konoza smalaro Sare ya ushwa Nusi Madagascar ron voane ngara ne oshwa Angara n'Andriamanitra tegna marina sady magnala fahotagna Katomary safety ne oshwa magnasa nareo zay ho tonga Saigna vahana nagasina vazaha magnasa nareo zay ho tonga Nusi Madagascar ron voane ngara ne oshwa Angara n'Andriamanitra tegna marina sady magnala fahotagna Katomary safety ne oshwa magnasa nareo zay ho tonga Saigna vahana nagasina vazaha magnasa nareo zay ho tonga Hey karo Sare ya ushwa Sare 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 ya ushwa Aturu konoza smalaro Sare ya ushwa Izimangala mfautangaro Sare ya ushwa Izimtunjang ndani changero Sare ya ushwa Sare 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 ya ushwa Aturu konoza smalaro Sare ya ushwa Ambassadora ni Yahushua, Yahya Elia, Izum turun famunden, turne narane Yahushua, Yahushua madava titifu, Yahushua manala famutan, Zeng matongana mandi, Zeng matongana mifa, Azum nezon famunden, Yita nezon malina, Kainan simarna mizan, Yinan simarna mizan, Habeleta terakonande, Habeleta terakonande, Tongan feten katumak samanasa nareze utonga, Venga timu na venga vajja Nintina nenga nanga ndefanga Hasa misum pecha pecha Hagalaza ne washua he La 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 he Tia afa migna ro miaraka
amin'ny ahosoa io e velo afaliag aravona tsy ampitratra zay miaraka amin'ny ahosoa io e izy fa nizaka inty aho anao ambatibatikay magnataony e Fia malaky anao fa manigny agnay Tonga eto aminosy Levo laza ny mpaminany hoe ninosy amin'ny lalany ny malagasy ireo vafidy Voaloha fitiavany ahotra tamin'ny tsentilisa Nisasa
Iava Yaosoa TV, ery fitiavana fahamasinana. Famonjena ho an'ny fanahinao. Ho antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarana Yaosoa dia ireto ary ny lahara telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeurany Yaosoa Elia. Numéro WhatsApp +261 32 86 663 98 +261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao are ho tonga soa ty amin'ny lanitra ny lanitra. Vava mafale tonga ty le famonjenanao tsy mpanoty intsony tsy mpanotany miaraka aminy ka ndao ianao rahoane tenim-bola mivony lanitrako manatra teniko maiza miaina le fampianarany Yaosoa. Volana ho lavo kilalao mbola hoe tena leony safidy filibana sy mirendry to tsy hitany tsapa lefa namangetaheta mitadika maniry kony lala-pamonjeny favarina ny lalao nanjeny andro lavo nakamamy ty tontolo feno fitaka sy fotaka to tsy hitany tsapa fampianarany Yaosoa hoe afanono ny hafa sady ambony noho ny ambony afanono ny hafa sady ambony noho ny ambony fampianarany Yaosoa. Vava mafale tonga ty le famonjenanao tsy mpanoty intsony tsy mpanotany miaraka aminy ka ndao ianao rahoane tenim-bola mivony lanitrako manatra teniko maiza miaina le fampianarany Yaosoa. Nenanetsy ananapiry batin'io saintsainy ro mpanota firifiry mitomany miady lahatra ho fafalon'Andriamanitra rangopoy manamarika fa tsipitra ao an-danitra oro Madagasikara ianao le voalazy nampara tamin'izany nosy andry ny lalany ro malagasy namako iriko tonga saina le mangetaheta-ndakana maizina potroko mazava. Miantso anao Yaosoa, miantso anao miverena ianao aminy miantso anao Yaosoa, miantso anao miverena ianao apakevitany androany fa irosany amin'ny dinganary satsy manatahotra anao betsaka ny aminga nafafika eo daolona ny laingana ny fitaka nahitany Yaosoa zana hoana no tsy bitaka velesiko mivy de manakafanany de soratako ny andarako de manako andinainy tena vonina zaza fa tsy misangisangy toko tsapany Yaosoa androany lay fitiavako azy mietana falina ka velao zay hitomany metaneta mpandresena ka velao alohany androany mafantatra ve ny antony lefa vao mafaly hoe nahitany Yaosoa zana hoana no tsy faly fa fanahy mitady vonjy ka ahoana mono avelako irosy savinavina renony tamin'ny toeraka naorana mitrao nalavitra ny andro maintsy mahita ambassadorany Yaosoa alohany androany. Vava mafale tonga ty le famonjenanao tsy
panutitsun tsy panotany miaraka aminy kandao enao rahoane teny mbola mivony lanitrako manatra teniko maeza mien le fampianarany oshwa ova mafaly tonga ty le famonjenanao tsy panutitsun tsy panotany miaraka aminy kandao enao rahoane teny mbola mivony lanitrako manatra teniko maeza mien le fampianarany oshwa Yahoshua, Andriamanitra Samuelson Edouard. Andriamanitra Abraham tafaverina fatsitana Andriamanitra Isaac panjakany panjaka Andriamanitra Jacob mandraky izay tsy ova Andriamanitra ambassador Samuelson Edouard izy no nilaza izy rery no nanambara sambatra voalohany tindosy Madagasika fampianarany Yahoshua famonjena anao sy hoay Yahoshua malala no de raiko mandraky izahay tapitry ny ranomaso tsy misy Yahoshua tafatsangana ny devoly tsy misy miangana rerakeo ny panakina anareo ny fitsalina fanena ay fifalina ao amin'ny Yahoshua nibonay ny anay teraina mandraky zay zay zanany rehetra anompo tsy misy fetra Yahoshua le tena malma any andanitra nofinen any zanany no akarana hoe hoanila ny vatateny zay tsy mila renao fa efa nofontsena Yahoshua nanao sorona amonjena ny olona andao isika iara-dalina veloany izay mialangalana fambassador e fananorola tapitry ny ranomaso tsy misy intsony akaso Yahoshua tafatsangana ny devoly tsy misy miangana rerakeo ny panakina anareo ny fitsalina fanena ay fifalina ao amin'ny Yahoshua Andriamanitra mahery Yahoshua irery lalana makantetery mandraky izay tsy very hoetinany andanitra manaova batisa de sava manompo de mivava fa tena mariny Yahoshua zay tsy ty de tafitory ambassador tsy nanorovoana fa nahinao alusoroana azafaly maniratsika indroviny fa nahinao sovo viravira zay vovonjy mihirahira lalanay vokarakara tapitry ny ranomaso tsy misy intsony akaso Yahoshua tafatsangana ny devoly tsy misy miangana rerakeo ny panakina anareo ny fitsalina fanena ay fifalina ao amin'ny Yahoshua tapitry ny ranomaso tsy misy intsony akaso Yahoshua
mitsangana ny devoly tsy misy miangana rerakeo ny palakina alareo ny fitsalina fanenay fifalin ao amin'ny aosoa eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana famasinana
Tana volamena roiva tanako Jerusalema vaovao zaye Lafa zaho mialeto Anoro tanako Iva tanako Aiza daholo lasirana babe Jerusalema vaovao ny miandratsika Mandayanay manany olo masiny avao rota filitrao fifalia bevata biby ro miambena ayany volamena tiao mamirapira tsy tiao sambo fiara babana io mandayanay manany olo masiny avao rota filitrao fifalia bevata biby ro miambena ayany volamena tiao Mira tsy tiao lani tsiny lani tsuru Iva tanana hai lani tsiny lani tsuru Iakarana hai lani tsiny lani tsuru Iruluvana hai lani tsiny lani tsuru Iva tanana hai Tana volamena ro iva tanako Jerusalema vaovao zaye Itena kwanya woshwa hamiloni lani che Shofate uwange Yetuda kamine Shofate uwange Yetapea chachane Fatilinyi kusha shikihia viane Itena kwanya woshwa hamiloni lani che Shofate uwange Yetapea chachane Shofate uwange Yetuda kamine Lani tsini lani tsuru Iva tanana hai Lani tsini lani tsuru Iakarana hai Lani tsini lani tsuru Iruluvana hai Lani tsini lani tsuru Iva tanana hai Tana volamena ro iva tanako Jerusalema vaovao zaye Lafa zaho ro mialeto Jerusalema vaovao zaye Lafa zaho ro mialeto Anirtanako Ivantanako Yo, fifalina foana miaraka amin'ny ao soa Bituru, yo Bituru, yo Bituru Atao farane Yafina chita elave Agachini patonga hiuji Asanda saya na kuera tani Ya uswano tena le mancha Papieti pechi misi ochizani Papipalina katu marsa Tapavena ilale nara ni awuswa Tapavena ilale papenarana Yafina chita elave Agachini patonga hiuji Asanda saya na kuera tani
yaosano tena andriamanitra vetivetsy misy ohatra zany fifaliana katomasa efetarimidety ambony tany emomba fidianao revasa vavetibefetany androany katomasany ilay datenava vavetany datanay sy zokinay ivonaiky izy ireo tsomenany ava vaverina amlony azay Shua, sawanie katiano.
ery fitiavana fahamasinana lay radio tsy manaparo tsy manaparo tsy manaparo iava Yaoshua TV ery fitiavana fahamasinana Antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarana Yaoshua dia ireto ary ny lahara telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeur-ny Yaoshua Elia. Numéro WhatsApp +261 32 86 663 98 +261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. RTL 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao are ho tonga soa ty amin'ny lanitra ny lanitra. Arno ambangeni
oso voala zanao e tsy hita ny pilato zay elokazinana melohanazy vo meka reva oka nandendrika azoko abonoy bombo e tsy mba menyamenyatry izy tsy mba nivadiky tamy raha e melony o fatizina mpitondra sy ny hazo fijaliny izy ary nolatseny sady nalambaraka tsy mba menyamenyatry izy tsy mba nivadiky tamy raha e nombona teo ambony hazo fijaliny izy maty izy ka nalevina ny fasana sy tsy natazonazy noreseny hatao fafatesina nitsangana tamy maty izy taminandro fahatelo hita zay nandrahanazy nandesy aoso antsika mahery aoso antsika miakatra ho any andaty izy mipetraka eo ankavanan'andriamanitra ray tsy toha izy tombony laniteha azony le fahefana aza
como muchos amigos, sus palabras nos hacían. Él quita los cargos de todo lo que están cansados. Es así que en vez del emperador, pues no tenemos de salvación. Y mucha gloria sea por ti, y mucha gloria sea por ti. Jolecita, escúchales, le podría te salvar. Jolecita, quierenles, le podrá te proteger. Jolecita, escúchales, le podría te salvar. Jolecita, quierenles, le podrá te proteger. Glorificado sea tu nombre, es el sol que puede salvarte, salvarte. Es por eso le llamamos Yahushua, Yahushua. Los poderes se vienen ante ti, ante ti. Jolecita, escúchales, le podría te salvar. Jolecita, quierenles, le podrá te proteger. Jolecita, escúchales, le podría te salvar. Jolecita, quierenles, le podrá te proteger. Escúchales, le podría te salvar. Jolecita, quierenles, le podrá te proteger. Jolecita, escúchales, le podría te salvar. Jolecita, quierenles, le podrá te proteger. Jolecita, escúchales, le podría te salvar. Jolecita, quierenles, le podrá te proteger. Jolecita, escúchales, le podría te salvar. Jolecita, quierenles, le podrá te proteger. Fitiavany fahamasinana tsy androko izay ahatongavako any, tena tsy androko mihitsy e, efa te ho tonga any zaho. Reraka fantao idera fetitsika ny androany Yahoshua anarana tsopamonjena hoan'ny dia tany ka tomarisa zany fivaliana tsy lany aravona hatrany hatrany eto an-tany ka trandanitrany fa ny voninay nino avery na minasy ka andaotsika jiaby anandratra avo de avo Yahoshua le tokana izy loandrina finaritra fahalavotana ho an'ny monina malatre andao ankalaza fa tonga lay andro malaza andao iaridery Yahoshua tena mahery andao ankalaza fa tonga lay andro malaza andao iaridery Yahoshua tena mahery andao ankalaza fa tonga lay andro malaza andao iaridery Yahoshua tena mahery andao ankalaza fa tonga lay andro malaza andao iaridery Yahoshua tena mahery fa raha mbola fety tsy misy ohatry ty fa mifaly mitsangana mandia aza misy mandao anareo zay mandre mahaiza mandray fahasoavana be malakilaky anareo tsy sotary andramo zao ditanao ny asa rano fa ho azy ny dera aleloia Yahoshua katomaro sandroany kataovy mafana efa nomeny anao
efa noraisinay lay famonjenatsike fanekena vavao no namoizanao ny anao kalifariko efa vita zay lavitra fahiny efa tsy vahiny tsony faravadidy folo fety beny androany fatafaverina ihany yaoso atokana tany andao ankalaza fa tonga lay andro malaza andao iaridery yaoso antena mahery andao ankalaza fa tonga lay andro malaza andao iaridery yaoso antena mahery andao ankalaza fa tonga lay andro malaza andao iaridery yaoso antena mahery andao ankalaza fa tonga lay andro malaza andao iaridery yaoso antena mahery ambassador ny aoso lay mpaminany mpanoty amerina ny mariny fotony amerina amilay tena tokony voninahitra be faratapony fa tsy hoany apitsony fa aminy anarana tokana no azahoana an'ilay fanavotana zay fela nono takomana ankehitriny izy tonga indray katomarsa lay datyray tendren'andriamanitra ray andao ankalaza fa tonga lay andro malaza andao iaridery yaoso antena mahery andao ankalaza fa tonga lay andro malaza andao iaridery yaoso antena mahery andao ankalaza fa tonga lay andro malaza andao iaridery yaoso antena mahery andao ankalaza fa tonga lay andro malaza andao iaridery yaoso antena mahery
ny ahita ny fiainana tsara tena mirindra ao amin'ny ahosoa tsy mahay manota tamin'ny androko zao zany no tonga maniry ty olo iaby ny ahita ny fiainana tsara tena mirindra ao amin'ny ahosoa tsy mahay manota tamin'ny androko zao zany no tonga satria fanahy voavonjy ao voafidy ny ahosoa satria fanahy voavonjy ao entiny amin'ny raha satria fanahy voavonjy ao teo am'izao tontolo zao e manambara fa tsara iahosoa mpamonjy ahosoa tsara iahosoa voakarakara zao sy voaro tsy mahay manota miavaka maro onjikely ny ahosoa miaraka am'ziadia elia entina any am'lany tsy ny lanitra satria fanahy voavonjy ao voafidy ny ahosoa satria fanahy voavonjy ao entiny amin'ny raha satria fanahy voavonjy ao teo am'izao tontolo zao e manambara fa tsara iahosoa mpamonjy ahosoa tsara iahosoa nany anjely azy tsy mitovy amiko e nataony mpanompo re zao nataony zanake sarobidy zay tena valera be satria fanahy voavonjy ao voafidy ny ahosoa satria fanahy voavonjy ao entiny amin'ny raha satria fanahy voavonjy ao teo am'izao tontolo zao e manambara fa tsara iahosoa mpamonjy ahosoa tsara iahosoa ery fitiavana fahamasinana lanitra misy any Elia zany e ho antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarany ahosoa dia ireto ary ny lahara telefôna izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeurany ahosoa Elia. Numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261
32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao are ho tonga soa ty amin'ny lanitra ny lanitra. Zahay fabonona zahay fapare hankalaza ny aosoa zokibe yayavandriamanitra faratampone ankalazaina amin'ny androny katimarisa. Zahay fabonona zahay fapare hankalaza ny aosoa zokibe yayavandriamanitra faratampone ankalazaina amin'ny androny katimarisa. Na ino ambaranao zahay tsy mitsoake, na ino volaninao zahay tsy mitsoake, fetiny katimarisa taonay mipoake, olona afaky mifety tsy vitavita maresake. Na ino ambaranao zahay tsy mitsoake, na ino volaninao zahay tsy mitsoake, fetiny katimarisa taonay mipoake, olona afaky mifety tsy vitavita maresake. Chimchok chimiala naramila nya waswachilani bala chimchok chimiala ankalazan katimarsa meolala. Elia Zedia ambassadora ny aosoa mikarakara undikeli ny aosoa manaraky baka fara manoha anazy tsy azona orararara. Elia Zedia ambassadora ny aosoa mikarakara undikeli ny aosoa manaraky baka fara manoha anazy tsy azona orararara. Na ino ambaranao zahay tsy mitsoake, na ino volaninao zahay tsy mitsoake, fetiny katimarisa taonay mipoake, olona afaky mifety tsy vitavita maresake. Na ino ambaranao zahay tsy mitsoake, na ino volaninao zahay tsy mitsoake, fetiny katimarisa taonay mipoake, olona afaky mifety tsy vitavita maresake. Chimchok chimiala miaramila ny aosoachilany bala chimchok chimiala ankalazany katimarisa meolala. Rehefa miaramila de miaramila sady tsy lany bala no tsy misy miala zay matratra ny farany. Tsy mahalavitany fety tsy lany mamy, fetiny katimarisa tsy roa amatany, devoly sisa tana itsanay ambany. Tsy mahalavitany fety tsy lany mamy, fetiny katimarisa tsy roa amatany, devoly sisa tana itsanay ambany. Chimchok chimiala miaramila ny aosoachilany bala chimchok chimiala ankalazany katimarisa meolala.
fiainana tenazo antokata meo azy ny fonavo akino amin'ny fiainanao de lavrary izay kasahinao atao satria aoasoano mombanao meo azy ny fonavo akino amin'ny fiainanao de lavrary izay kasahinao atao satria aoasoano mombanao mamitakanao kuanza maifikirana vya oshwa yanduta izao tuntulu izao tanje mfa mamitakanao kuanza maifikirana vya oshwa yanduta umewa sidifunavo akinwa mnifienanao de la vrari zekasainao atao satria aoasoano mombanao meo azy ny fonavo akino amin'ny fiainanao de lavrary izay kasahinao atao satria aoasoano mombanao de lavrary izay kasahinao atao satria aoasoano mombanao Tunga wan faran tatera kantenge Manatuna nya oshwa fi sai faentena Yara kamsan nya oshwa shatia Tapon ye vitaude asamena hinde Faramate venaude andatsana ninena Sisa swatao, sisa swatao Oshai fanana fotrano tsara fifarany famijeny eto Madagasikara fanteny so efa ny ampitan-dranomasiny teny samy afafiteny lasa marina sy masiny miomana ry Israely fa arary sy ijaly satria ianareo niary tamilay nahary de iza miary bazy miomana fa aratra tsy afa miala amizany Amerika sy Frantsa mandeny famenona ny isan'ny gentlis toizy ny azakatsaka fa efa kely sis zay taasy voalahatra ho amin'ny ady farany taona fito sis isaony ratsatanana tsy maintsy hoenona mpaminany Israely hosotominy Rosia mba ampiseho ny heriny aratra États-Unis ary betsaka ny feriny mahery aoasoa tsy maintsy tanteraka ny teniny tonga hoan'ny farany tanteraka ny teny manatona ny aoasoa fi sai faentrena miaraka am'izany ny aoasoa azy atia tapony evitrao de asa mena iny faramate venao de andatsanao ny nena sisa azo atao sisa azo atao tokava saina am'izay ianareo zay maheno fa anso ty saminareo mifampitoma
fa tonga ny farany de maaiza mitsoka aty amin'ny aoasoa ihany zay vao tafavoaka ho atsika zay taa ity misy hafatsakatoavy ny tena de samy miazakazaka tazomy famasinana nazadiny famarina amizay faly aoasoa mijerantsika mifanina de tandre amin'ny akanjonao sao iseo mifamenarana le kanjo mangatsakatsaka amin'ny andro fampiakarana tena efa nilatsaka tao amin'ny fampianarana farany efa tonga ary tsy afaka sakanana ora olombelo mba tonga afasaina olona kely ihany ianao ary tsy tompony iaina fa maly anao ny tany ary anao mbola tsaraina fa mifarany efa tonga ratsatananao isaina ratsatananao isaina tonany aosoa amizay Fitiava minha mão
fitiavany azike kaza ataonao sinosinona iayavana leo ny fitiavany azike kaza ataonao sinosinona lafoininy zanany ho famonjena sianaoe natolonizy ho fanekena vavao mandinianao zay mandrezao azy izao zany eneka fitiavan-dehibe iayavana leo ny fitiavany azike kaza ataonao sinosinona iayavana leo ny fitiavany azike kaza ataonao sinosinona lafoininy zanany ho famonjena sianaoe natolonizy ho fanekena vavao iaho soavononany andray anao ka aza lavinao tena nenenanao ane ny fandavanao zao azy zao zadiaily amiazo anao izao anio izao manatona ianao zay mandrezao azy izao mandrailay fanafotamibe tena nenenanao ane ny fandavanao zao azy izao zadiaily amiazo anao izao anio izao manatona ianao zay mandrezao azy izao andrailay fanafotan-dehibe manatona ianao zay mandrezao azy izao andrailay fanafotan-dehibe Uswa
manderano fomazenan bahreaze timba minanenya dize timba nivadiky tamirahy tivitanizany kombola nientireo vahoaka marobe izy teo anatrehany platy ary no ambangeny milaza ho ny tenany ompanjaka izy iwe ompanjaka izy iwe amtany azy plato ianao fanjakany josy namaly azy aoso avoalazanao eya voalazanao eya tsy hita ny pilato zay lokazinana menomanazy vomeka reva oka nandendrika azy oko avonoy omboe vonoy omboe tsy mba menyamenya drizy tsy mba nivadiky tamirahay melony ho fatizy nampitondra sy mihazo hazo fijaliny izy ary molatseny sady nalambaraka ty mba menyamenya drizy ty mba nivadiky tamirahay nombona teo ambony hazo fijaliny izy maty izy ka nalevinany fasana sy ty natazonazy reseny hatrao fafatesina nitsangana tamaty izy taminandro fahatelo vita zay nandrahanazy nandesy aoso antsika mahery aoso antsika miakatra ho any andalitra izy mipetraka eo ankavanan'andriamanitra ray tytoa izy tombonilanyteya izy tombonilanyteya azon'le fahefana azon'le fahefana tsy manaparo natao hiterana sy ankalazana azy miara miope sy mandeha miara miterazy fediny aosa zay mankalaza satry tonga ny andro mitsinjaka mifaly miravo mipitaka nandrasana iatry ny elakile fetiny lanitra mampiravo ny fosy fanay tsarofanay fafitany aosany namony ande manafaka ny ota anavotra ny fanay Viderao, Karazao ize Viderao, Karazao ize Fetinha John, fetinha o soir Gantono manasano yara kamina Yari dira wasi dera wasa uswa Tafa verina narani Fetinha John, fetinha o soir Gantono manasano yara kamina Yari dira wasi Nyavasa uswa Tafa verina narani Viderao Karazao ize
tinaya fifarina wananandroa kalazana nanarano sarobidy toko niverenaniza viderao derao kalazao ize viderao kalazao ize viderao derao kalazao ize viderao kalazao ize fitiavany fahamasinana tsy tonga any amin'ny lanitra ny lanitra mihitsy zay tsy masina e Feno fifalina, feno famas
Ny marina vao mifo mandrindry ny tontolo androko dia tsy anadino anao ayasoa ila fitiavanao ay kovaliko fitiavana lazanaiza misy ay dia tsy anadino dia nadino anao Sambatrany fanaikyo fambola itsenanao eny amin'ny rao ny lanitra itsenany ao soa pautonga le ajirai mboli tsandanao ajai ny vatana vavavao itsenany ao soa Vakin nyabakabakinya wanyamina hitilana yakurekine chachana hitilana yawashaka hamaki vakin nyabakabakinya hitilana Hey, yeah.
ndraikitra zao ampela tananao tena tsisy arombaday tsy natao trao fianao miaro ay tsy adiriry fa manana piay adirinao zao ndraikitra zao ampela tananao tena tsisy arombaday tsara afinao tsara afinao tsara afinao awanya osai na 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 tsara afinawe tsara afinawe tsara afinao awanya osai na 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 anilon tongotrezy fazavany lalako navoka na mety trisy mitatana ny taonako marena tondro ariva nako amin'ny alina mangina efa nanamitoeny ataoko fitaovam-piadina tsara fiafenanao fa miariko ambany lerany matokony fierova ny fanotenako atao ny fitoerany zanaky ny avy indrindra tsy manao fa misy biao mifaliana mafinaritra amin'ny fiaina zeda fizay nikasy isobatra tivitry ndrahoana mainty nitavarako fanena tratsafa miala mainy akofa entindrivotra amin'ny fisainandrasy fanahy tena misy ery fierovany ao amin'ny aosoa fa izy mandravarava ny fandriky mpiaza misava ny lalako eo foana izy manazava fa le sandreny mahery mampitsoka ny favalo atao levana toy zavy ireo loza amin'ny atao ao amin'ny ao tena fitiavane ao amin'ny ao tena fifaline ao amin'ny ao tena fiadanane yaosoa irery yani ao amin'ny ao tena fitiavane ao amin'ny ao tena fifaline ao amin'ny ao tena fiadanane yaosoa irery yani Hallelujah. Ery fitiavana fahamasinana lanitra misy any Elia zany So happy on top, so deep your head, babe.
So
Together,
Datsika le voninahitra dada Iavasy Aosoandray aloha e. Asy vorakora kamaty ganao ma dada Iavasy Aosoandray. Vonatsy amiko zany a. Miaravatsika otrikely Aosoandry tsy manarina zao tontolo zao ray aloha tonga eto am'izao mbola fifaliana lehibe zao zay amezatsika voninahitra dada Iavasy Aosoandry satria sambatra betsika vao vita am'izao tena fahatapo mivavana be zao a de fifaliana lehibe ho antsika indray a ny mandeha voninahitra ny dada Iavasy Aosoandry me voninahitra aloha Aosoandry fa tena tsara loatra izy sambatra loatra sika otrikely Aosoandry sambatra loatra sika mpanaradian'ny Aosoandry le mpanala fahotana faly be tsika tavavory eto zay ny otrikely Aosoandry rehetra manome voninahitra ny Aosoandry mitondra ny fifaliana ato amin'ny Aosoandry mitondra ny fifaliana sy fanomezam-boninahitra ato amin'ny dada Iavasy mitsara ngamba dia asisika fanomezam-boninahitra fara zay tena mafy a ho an'ny Aosoandry ny teny mana hoe aza manota intsony ometsika voninahitra mafy be Aosoandry fa dia rahatsika mifaly tsy manome voninahitra ny Aosoandry zao dia mbola mazana be izany a. Fahadentsika tonga eto a mitondra ny fifaliana tondra ny firaviravona amezatsika voninahitra ny dada Iavasy Aosoandry hideratsika anazy satria vao fidy isika eto amin'ity planeta terre ity a ame voninahitra anazy asy vonakoraka mafy be aloha fa amezaka voninahitra anazy zany e loatra raha tena isotra azy tena akasitraka ny zava-vitantsika satria Aosoandry le tohina ambasadorany Aosoandry ziady alia de tena anisan'ny nahavitany zava-vitany tsara indrindra tsy vitan'izay Andriamanitra ny tompony sy naraha zao tontolo zao fa Aosoandry zany le fantsika miantona teo ambony hazo fijaliana le mpanala amin'ny fahotana le miteny mana hoe ahoana le miteneniny Aosoandry aza manita tsolo izy Aosoandry sambatra be tsika miaraka amin'ny Aosoandry le miteny manao hoe aza manota intsony tena mifalisy miraviravony izy akaniny be tsika
raha ifatsy eo anatrehany satria reo zany tsika le zava-bitany a reo tsika le otrikely voavidy mpiana dia aminazy a voninahitra ho any Aosoa voninahitra ho any Dadaela ohatra mbola jiavitra ny morakorako zany a tena sambatsika voafidy a sambatsika voanso tamin'izao famotena zao a tsy misy mavita mivita atsika tsy misy mavita mivita ny Aosoa tsisy manana ny ananatsika eto amin'ity planeta terre ity a fa isika leriany manana zany hoe tsy mahay manota intsony zany tsy ananan'izao tontolo zao zany a fa ananatsika zany ary miavaka mihitsika eto amin'ity planeta terre ity zay mahatonga atsika tonga amin'izao fifaliana lehibe zao ho fankalazantsika ny dada Yaya Vasy Aosoa miantsika amin'ny voninahitra anazy iza no fahabe mihitsy aloha e le voninahitra Aosoa ary e ary fampesa voninahitra ny dada Yaya Vasy Aosoa tsy misy akijely andro na hoe amin'ny andro ohatran'izao ihany mety aminy fa anisany moa ny andro rehetra anisany fotoana anisany ora anisany minitra anisany sekondy raha ny andro anisy hoe dia andro inona androany andro inona androany andro labia raha ny olona rehetra zao dia hoe mbola ao anatin'ny fanaovan-draharaha ao anatin'ny makarisy fa tsika kosa sambatra fa manompo any Aosoa lenteny manao aza manota intsony zany tena fahasambarana zany azany tena ambony indrindra satria ny teniny Aosoa le manao hoe zay manome voninahitra anahy dia mba maninona ozy izy sambatra loatra tsika eto amin'ity planeta terre ty satria itsika zao ny tena manome voninahitra ny Aosoa manome voninahitra ny dada Yaya Va amitsika ny andro rehetra mitovy daholo amitsika zay miaraka amin'ny Andriamanitra tena izy mitovy daholo io andro ka na inona andro ametratsika voninahitra anazy a ke mety foana io ny olona zao am'izao mandeha mitady vola miasa fa itsika kosa ny fotoana ny androm-piainantsika rehetra dia zao hoe atsika mezam-boninahitra anazy foana io ka tonga ny fotoana mezam-boninahitra anazy ka na talata io na larobia io na laka io mety foana io zay mahatonga atsika manome voninahitra anazy eto a ka sy tsika orakoraka biary ho any dada Yaya Vasy Aosoa ary andao atsika ankalaza ny Aosoa zokintsika ataotsika manome voninahitra ny Aosoa teneniteny hoe tena za tena ame voninahitra ny Aosoa ny atongavako eto a tena ny Aosoa ny atongavako eto a anome fankasitrahana ny Aosoa ny atongavako eto satria na vita zavatra alehibe indrindra ny Aosoa inona aloha le avaky Aosoa aloha e Aosoa izy aloha le mpanavaka fahotana le Aosoa mpiaraka amin'izy le
Sava joia, o chove,
Atao mafy le famesa voninahitra ny Aosoa. Iza teo mpanompo ny Aosoa. Sambatra loatra e. Zany tsy manana ny Aosoa zany ny zavatra ratsy indrindra zany. Atao fizerahana amin'ny Aosoa. Ala loatra. Aza manaiky tsony. Ilao any amin'izay io fahotana izay nampidirin'ny Andriamanitra tsy izy io fa efa tonga zao i Aosoa. Zay toliny ambasadorany Aosoa ziady alia le sady manafaka amin'ny fahotana izy no manadio anao ihany koa. Sambatra be tsika fa aleo aloha tena ometsika voninahitra mihitsy Aosoa fa tena tsara loatra ny Aosoa. Efa mazava zao. Efa mazava eto amin'ity planeta Terre, eto amin'ity zao tontolo zao ty pastera fa tsy misy Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana zany raha tsy ny Andriamanitra zay toliny ambasadorany Aosoa ziady alia. Mety tsy misy maso angamba sisa mety tsy mahita na mety hoe tsy manana sofina angamba sisa mbola tsy mandre fa raha mbola olombelona manana sofina sy maso efa mazava miary ary eto amin'ity planeta Terre ty ny fisitsika fa miaraka amin'ny Aosoa zany de tsy mahay manota intsony satria ny tenin'ny Aosoa manao hoe ahoana le tenin'ny Aosoa. Tandremo fa miteny io bandeo kely ondry kely ny Aosoa io souvenir avy amin'ny Aosoa. Souvenir avy amin'ny Aosoa. Aza manota intsony. Zany aza manota intsony. Zany tena Andriamanitra omena voninahitra ne. Zay mihitsy. Zany tena mila mena voninahitra zany. Zao zao tena miavaka mihitsy zao manompo sy tsy manompo amin'izao. Izy aloha tena tsy manota intsony e. Miavaka eto amin'ity planeta Terre ity tsika zao. Ny olona zao mandeha miasa daholo fa tsika kosa manome voninahitra ny dadantsika sy ny zokintsika satria tsika no vidiny ame voninahitra anazy. Araka ny tenin'ny pasteur hoe miteny angy bandao io amin'ny andronao io e. Tena miteny io. Zay mahatonga antsika mifaly be tahaka an'izao ary manana ny Aosoa zany ny tena faratapony tsara indrindra zany. Fa tsy manana ny Aosoa mazava ho azy fa tena faratapony ratsy indrindra. Iza farany hoe me voninahitra Aosoa ary. Tsy fôly amin'izao pastera. Zany ny tena fifaliana zany miaraka amin'ny Aosoa zany. Ary amin'ity fahamarana an'ity aza manaiky mihitsy raha sy tena tafakambana amin'ny Aosoa mihitsy ianao. Tena fihiny tena hoety mandindihy mihitsy Aosoa satria fahamarana ny fety be katomasany amin'ity anio ty sambatra be tsika mandray anjara amin'izany ateo hoe fanomezam-boninahitra ny Aosoa zany. Zany tena Andriamanitra. Zay tena izy
am'izay aloha ka omena voninahitra zay tena navita azy am'izay ny andao modelana hotompoina fa zay tsy izy a aloha mena nydaka nipitika any am'izay le ny andriamanitra mampanoto reny sady zay mpamony olona iaroatroaly tena izy iaroatroaly tena mpamotsy iaroatroaly tena akara zany izy ny tena mpamonjy izy ny tena mpanavitra izy a reo zao tsika voavitra reo zao tsika voavojy a izy miramena voninahitra am'izay efa ampy zay nanompon'andriamanitra tsisy nandritra ny 2 arivo taona lasa zay efa be de be matiny iny le jesosy iny firifirina efa matiny izy zao fa itsika kosa sambatra voavitra tsika niombotra teo ampiaratana ny lone a mahery aosoany dikany zany mahery aosoany iza mayany iza mayany iza mayany ometsika voninahitra iaoatroa ometsika voninahitra iaoatroa toatsika hiderany aosoany tena tsara loatra iaosoa manahoana le tsy miaraka amin'ny aosoa aloha manahoana le fanalo le fampifaly miaraka amin'ny aosoa ahoana le fifaliny le fanaly efa tonga ato amin'ny aosoa faly sa tsy faly sambatra sa tsy sambatra izy am'tena hoe za tena natsapa za tenako zambrena aloha natsapa fa sambatra miaraka amin'ny aosoa zany tena miaraka amin'ny aosoa e zany tena miaraka amin'ny aosoa tawary gatsika me voninahitra anazy ary
misy miala tsisy miala anisa raha tsy ala intsony are sakolo tsy ala intsony are asomera le teny meny ny ambassadeur-ny Aosoa siaby aily ho antsika tsiraray avy izy aloha ny azona zany 15 any aloha are asometa amin'ny farany fa fiarovana ho antsika ireny fa rehefa miala ny tenin'ny ambassadeur-ny Aosoa siaby aily ianao miala ny fiarovana sa tsy miala miala sa tsy miala miala io fiarovana io tina zany dika zany mianjaky ianao ny dikan'izany ka rehefa tsisy fiarovana ianao dia io zany miditsy eo dikan'izany dia volo miditsy eo fa itsika aloha tsisy miala zany satria faratapony tsara ota le Andriamanitra atsika iza hoe tena mpanapaka fahotana iza hoe tena faratapony tsara loatra izy andao tsy metsika voninahitra amin'ny orakoraka mabe oatsary teneny mitsy mivata tenany hoe iala ho aiza intsony iala ho aiza intsony iza nefa metsy elo lalana iza le metsy elo lalana efa Aosoa le metsy elo lalana efa sambatra betsika fa Aosoa metsy elo lalana atsika ary mpiaradia amin'ny Aosoa zany mazava ho azy fa afaka amin'ny fahotana iza le vavolombelona zany eto amin'ny planeta Terre ty se vavolombelona zany mahafantatra ny tokony ataony mahafantatra ny tokony ataony Aosoa zany dia tena mendrika deraina tsy akijanona mihitsy Aosoa tena omena voninahitra mety misy gaga fa inona azo souffle papapa orakora fiderana fahotana mipotika raha olona ahoana zany tsy amin'ny voninahitra ny Aosoa Aosoa le tena mahery io aza mbola tsy aby tsy zany izy nareo io aza mbola tsy aby io fotsiny raha mba fitaovana anatsika fa tokony hoe tena
tokony tena feo tokony tonga dia eno zao hoe misy inona ao Madagasikara ao Ambohidrabe ao misy fanafahana amin'ny fahotana eto iaho soaly anteny manao hoe sambatra loatra tsika manana ny Ahosoa samy mijoro tsara ny ondrikely ny Ahosoa ho an'ny vahiny izay tonga manatrika amin'ny fetiny Ahosoa anaradia amin'ny Ahosoa tonga avy amin'izay aza miemboka intsony fa zao le fahamarina zao ataovy je arahana amin'ny Ahosoa fa i Ahosoa ny mpanafaka amin'ny fahotana satria mazava tsara pastera fa io Andriamanitra io dia Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota ka na eva enao zany ny mpanota dia mihaino zany io Andriamanitra io sa tsy mihaino mihaino io sa tsy mihaino mazava ho azy tsy mihaino ange izy zay mihitsy tsy mihaino ny mpanota io Andriamanitra io ka raha tianao ny hainony a manatona ny ambassadeur-ny Ahosoa Aziady Elia e dia mihaino anao izy amin'izay dia ho afa amin'ny fahotanao ato inge fa na dia tsy vita batisera inge tonga dia tsy mahay manota intsony e tsy mahay manao ny ratsy intsony e zany tena hery Andriamanitra tena mpamonjy zany avy atsany dia maneho voninany faratapony tsara be ge Ahosoa e tena faratapony tsara izy zany ny tena Andriamanitra zany tsisy mba vitany Ahosoa zany raha mbola Andriamanitra eto amin'izao tontolo zao fa izy ny tena Andriamanitra andao miantsika voninahitra amin'io akoraka mabe Ahosoa any voninahitra izy satria zao a teto amin'izao tontolo zao alatady hoe tao anatin'ny 2 arivo taona le Andriamanitra tsy mahafaka fahotana le mpamony fanahy le mpamitaka-lahy tao anatin'ny 2 arivo taona mba zao tontolo zao mankalaza an'iny a tahaky ny ahoana fankalazana zao tontolo zao any nefa Andriamanitra pisoloky zany le hoe tena hoe pisoloko lahy tsy mahavita nininina kory miala amin'izay iaho ohatry le tena izy iaho ohatry Aziady aniala tena izy iza le tena izy iza le tena izy iaho Ahosoa iza le tena izy iaho Ahosoa iza le tena mahery aloha e ahoana le antenen'ny Ahosoa ianà ny tampikandroko ny tondroko satria misy soratra misy etikety ato a misy etikety eto a tsara sa tsy tsara io iza le antenany io iza le antenany io aleo tsika misikika mafy be ndrany many Ahosoa zany zany tena mpamonjy zany tsy misy mavita vitany avy atsany dia afaka amin'ny fahotana zay rehetra manaraka anazy zay rehetra mino anazy afaka amin'ny fahotana tsy mahay manota intsony zany ny tena mpamonjy zany ndao tsika aloha ame voninahitra anazy ndray aloha fa tohizatsika foana ny fanomezam-boninahitra anazy satria faratapony tsara loatra izy Sasapona romantika Fomaikazani turu fapangesa Homena chelo Panarati ai Faya washanu efamyaruwa Hazantikati sata uraku Maemi ni manda fiaruvaku Kamiza miza nuisanga na ufavaku Hangai arumena chatuku Eu chansa melideja Samaria movina Saya noze panaratia Nizinu ya tifanza wangina
Aratina vomezara Fingani nafa Timeti lavo Fanya ushwan ferubaku Hazan tukati sata uraku Maeri ni manda fia rubaku Kamisa misa no iksanga na ufa baluku Hangai ya umera chatuku
atsika dia apiditra angeo pandi otrikely avaly amin'ny fahatany rehetra fahatany any valy amin'ny fahatany aloha zany voalohany fianarantsoa aloha zany voalohany
Nyontrikeny Aosoa zany dia manome voninahitra ny Aosoa araka ny fantenenina hoe isam-batan'olona ny fankalazana sy ny fanomezam-boninahitra ho an'ny Aosoa. Fanomezana voninahitra ho an'ny Aosoa ny ato fa tsy mijery fety a. Teneniny tenanao hoe fanomezam-boninahitra ny Aosoa ny ato fa tsy mijery fety hoe samy manao anazy io. Ampidintsika indray zareo avy any amin'ny faritra Mahajanga. Aleotsika hitsangana iaraka amin'reto andia ame voninahitra ny Aosoa any. Sisika ora kuna pema na Aosoa. valera be ngany Aosoa na afaka tsika tamin'ny fahotana ngany Aosoa valera be
onetika vinahitra mabeoasoa etongatsika de apiditra ny tamatavy satria misy ainzy deo izy a tamatavy lehilahy e zareo avaly amin'ny faritra tamatavy lehilahy ndray zao hiditra atinareo ambany eo manaiky resiny le tiamolestrat za tsy manaitra izy amy tempo tsy anaitra zay le hoe samy manao ny anazy hitany aosoany e teneny ny tenanao hoe tsy mije spectacle ny atongavaketo fa amin'ny voninahitra ny aosoa za tenanao tsara hitany aosoa
mampiravavo miaraka amin'ny Osoa zay le mba miarahana zao le hoe fiaraha-mifaly ato amin'ny Osoa miara-mifaly satria izy ny tompon'ny fifaliana izy ny tompon'ny fifaliana ya Osoa ny tompon'ny fifaliana mazava ho azy ny ondrikelin'ny Osoa rehetra mamoto nahatra ny Osoa aloha ampiditsika ndray zareo avaly amin'ny faritra Antsirabe Sasy mitsokaty misy miaramila mitsokaty ve tadio tsara fa lehibe ampitondratsika de lehibe ampitalitafika eo amin'ny lanitry ny lanitry zany ambasadorany Osoa ziady aily azy zany zay miaraka aminazy koa zany inona
so de civil miaraka aminazy miaramila sasy miaramila miaramila tafty miaramila tadidio tsara zay ampiditsika ndray zareo avany amin'ny faritra ambositra avany amin'ny faritra ambositra Isalevavolobelona zany aloha e ahoana tena izolona misy le fahamarina hoe tena afaka sa antsirana sa isitriana ijolona sa tsy jerony izy amtena ny ijoloko mihitsy e ijoloko mihitsy fangahany aosoa zany a valera be za vavolobelona zany a afaka tamin'ny haotany sy afaka manome voninahitra ny aosoary e
tsika ndray zareo avany Tamatavy vehivavy zareo avany amin'ny faritra Tamatavy vehivavy aorianan'izay Tuliara aorianan'ny Tuliara Manakara zay manakotatana ny Aosoa manome voninahitra ny Aosoa izy manome voninahitra ny Aosoa izy izany tena matsapa fa tsara loatra Aosoa zao ampifandibiasa atsika rehefa miteny hoe bapampa soufflé fotsiny dia zay vao bapampa soufflé fotsiny rehefa miteny hoe mikikika mafy be dia mikikika mafy be azo ve amin'izay mba heny miavaka tsara n'izy mikikika mafy be alohan'ny Aosoa aloha zay aloha ndray tsika anaraka an'zareo avany amin'ny faritra Atsimonosy iny eo zareo avany amin'ny faritra Tuliara iny zany VP Tuliara Namata mana kuera mse
sao ary ataovy papampasofle fotsindray aloha zay mahafinaritra sa tsy mahafinaritra le miaraka amin'ny aosoa izy amteny hoe mahafinaritra tsara be mizany ny aosoa zany le mpanafaka amin'ny fahotana eto indray tsika dia apiditra ny zareo avany amin'ny faritra Manakara avany amin'ny faritra Manakara Tsika mafibelo tsika manome voninahitra ho any aosoa zay ny zareo avany amin'ny faritany fa hiditra amin'ny zareo avy eto Antananarivo indray zany tsika
VP amboniata miditra zany amboniata janona kely aloha janona kely aloha voaka kely le pati aloha tsitsika mafitsika aloha manome voninahitra any ao soa Now we
Nara ka tuh mobilnya kan sih ya dagang tuh mobilnya
Pati murah-murah kan? Ada yang murah-murah. Yang murah-murah.
Hey! Sige, so ito kung beer na kaya makan dito. Ito mo di beer yan naman. Tapos naman. Inaforce ang butihan.
Lotsika mandeha foana e. Mandeha mazamazabony itsika. Aloha Panena di Roma makan-makan.
Nakatan yung pasatura, nalagyan po mo sila. Para exam dyan natin.
Dia biso be ny dadamary ava tena tsara izy tena tsara nafinaritra be le fetiny Joshua tena zay naintsisika tamin'ny Joshua dia tena nafinaritra ny Joshua maiza mihitsy ny maka ny fony Joshua maiza sabaka be ny fanatrianao zao fivoriana masina izao andro atalata sy alarobia zaza raha tokony tsisy olona ho avy hamonjy an'Andriamanitra zaza hita miariary fa hafa loatra Joshua ngasikely aloha aza mbola mioraka mihitsy fa tsy efa miteny hoe miora amin'izay any a hafa loatra Joshua raha andro atalata sy alarobia zany a tsy misy olona tokony andeha hivavaka zany fa andro fitadiavam-bola zany andro ny fanaovana zavatra famelomana vady aman-janaka zany hitany anefa ny ankehitriny fa tamin'izany vaninandro zany dia zao hitany voamarotsika zao dia hita mihitsy ny hatsarany Joshua iainanareo sady tena tsapanareo ary efa tena ilomanosanareo ka tsy nafoy mihitsy nareo an'izany atao hoe fiarahana amin'ny Joshua zany fa tena satria za tsy manonetiny hoe tongava daholo fanjahanareo mieritreritra na ho avy nareo na tsy fahinareo fotsiny hoe sainky mbola misy ny famarahana ny fetibeny Joshua tena faly be nefa antsika fa zany voalohany indrindra amin'izany ny faly mba ho asehoko any Joshua hoe tahaka an'izao Joshua ny asan'izany ziady ahery azany a atra aza mbola mitehaka mihitsy areo na mioraka ao fa aleo vetatran faty asehoko henony Joshua mihitsy moko le izy miteny izy ane ireo henony tsara ty eto izy hitakeketinay izy biso be zao anarery tsy anareo anarery zay a dia tena henonareo tsapanareo voarainareo mihitsy ny hoe tena tsara le manala ny fahotany ary rehefa henareo fa tsara le manala ny fahotana fa zany mihitsy ny tsara indrindra mahina tokoa raha mba nafoy anazy ny andro no tena mba voafoy anazy mba nomezam-boninahitra anazy ny andronao ray aman-taona fa nafoinao ho any devolo taole devolo ankeny mampandehanao mandehandeany manao hoe vokatry ny nataony fa raha tena marina tokony miady aminareo vokatry ny nataony dia voatery tsy maintsy manao ny ataonareo ary nanome voninahitra azy amin'ny lalakalinareo any ankehitriny nefa tena foinareo ny asanareo foinareo zany rehefa fa nalenareo nanatony any Joshua ny antony hainareo fa tena tsara izy ary tsy misy tsara taka anazy dia aleo foy ny zavatra rehetra ho anazy a hovaliny Joshua ny amin'izay fafoizinareo zay ngenareo ary mahazo mirokoraka amin'izay fa tsara izy Tony
mahazaka ny teny meny Joshua dia mivantana aty amin'ny Elia dia izao afaka manono ny anarana zay damo zay nareo mamoketo tena zavatra tsy fahita eto ambony tany zany hoe andeha hivavaka nareo amin'ny andro talata zany na andro alarobia fa ny fanaovan-javatra zany fa tena foy nareo any Joshua dia rehefa nafoy ohatra an'izao dia tohizo amin'izay efa zajanona intsony tena voafidy ianao matoa na vita an'izao sary zao dia tohizo amin'izay ny fitiavanao manompo any Joshua tohizo amin'izay ny fandehananao mamonjy ny fivoriana masina raha ohatra ka efa tsy hitanao ntsony eto Elia mandeha ty aminareo ty Madagasikara ty fa Elia tena andeha mihitsiny ary tena andeha mihitsiny izy tena ho lava tongotra be amin'izay mihitsiny izy dia tsy hainareo ntsony mety manaona sy ny manahoana dia tsarovy zao fanapaha-kevitra nareo zao hoe tsy miandry asabotsy na lahady fa ny andro rehetra dia ho any Joshua ka raha vao tonga zany Joshua zany dia foy daholo za rehetra fa ho any Joshua dia ataovy zany ary zay na tonga nareo nanao ny ira teo hoe vitanay tena vitanareo ohatrany amin'ny fahafoizana ny zavatra rehetrarehetra vitanareo ohatrany amin'ny nampandroso ny asany Joshua dia mba tohizo hatramin'ny farany fahazajanona intsony aza misy ny anahany efa nampianatra hoe aza ny ratsy mihitsy ny anarana fantsara nampianariko anareo fa soa indrindra ho anareo zany mazava ve ataontsika nareo ataotsy Elia ho any dada Iava Joshua nireo hoe ya Iava ya Joshua dia nareo koa manolotra ihany koa rehefa miany amin'ny rehefa mirana reo dia mba miteko hoe za koa mba manolotra an'izany ho dada Iava Joshua fa zao no voalohany zoalohana rehefa ny ampovoany ihany voanareo vao miteninareo hoe za koa mba manolotra an'izany dada Iava Joshua zay le vaso tately aiza le tanany le miaingabiany avatsika dia makany ambony le tanany Bearone amin'ny Joshua mafy be ma zay maniry ho anareo alefara be reto mafy nenareo Bapapa, tu veux siffler qui va bien aller
mitsangana dia tsisy miperaperaka tsy ny zany dika zay fa mitsangana daholo aloha any Joshua. Zay azo dia mavisaky nareo zay aleva tantely a. Aveo soreraka dikan'izay a. Kikika vera le mameno. Miala natulog tsara. Voninahitra ho andatamako iayava, ato bisobe ho andatayava. Voninahitra ihany koa ho any Joshua zay manatrika eto a, bisobe ho any Joshua. Iteny kely indray aloha satria mamarana ny fety be ny Joshua tsika androany.
ny fety no mifarana fa ny fiarahana aminazy tsy mifarana azy ve zay ary izao no mariky ny maondrikely osoanareo zay dahanareo navita mafoy ny ainy am'izay fa namana efa tsara moko zao ary amboary foana lalanareo ho amin'ny fiarahanareo amin'ny osoa amboary foana tandreo no simbana amin'ny zavatra hafa mihitsy ny hoe ohatrany efa teny efa aiza feko talata makany alarobia makany ny fitenenenao amin'izany dia tsy ho any aminay ianao satria any aminay mandrakizay ny any ka roa andro ianao tsy mety nakany aminay anao inany aminay ny foana zany ianao dikan'izany fa ny fandehananao makatika ka ho any aminay ianao e dia raha ho any aminay ianao zany dia tokony maka any aminay foana ianao raha tena teo any aminay ianao fa raha fa tsy ho any aminay ianao a dia tokony tsy nakaty mihitsy satria ny aty a dia lalanao ho any aminay ka rehefa ho any aminay dia tena tokony mandeha makany aminay fa renao zany tsy nety nakany aminay a ina moa zany andehananao eto fa mateonao naketo a zao ny marika fa teo any aminay nareo dia tazomy hatramin'ny valo sambatra aneo anareo e raha enonareo tsara ny tantaran'le omaly le namonjenanareo a tena tsy ho zakanareo mihitsy ny zaveo tsy ho eto zany fa tena zaranareo raha tena tonga eto foana nareo zaranareo foana manakaiky an'izany Elia zany nareo satria ny antony a hafa loatra ho aza ny atao hoe kaiky ny ahoso azany tena hafa loatra tsy misy ambony noho izay intsony ny olana nazo anareo ke dia vokatry ny fahotanareo e ary dia tsy hitaitsony zay namahana an'izany ary dia lasa nisy olana amin'izay ny tenanareo nisy olana ny vatana anareo nisy olana hatrany amin'ny fananareo a tavasaraka tamin'ny dada Iavasy Josoa zany daholo ny olana ny vokarin'ny fahotana io rehefa nisaraka tanareo dada Iavasy Josoa dia ny anjady aminareo amin'izay ny karazana olana maro samihafa zay tena nitera-doza tamin'ny lalanareo indrindra voamay nampisaraka tanareo tamin'io Andriamanitra Abrahama io voamay nampisaraka satria naninona tafiditra an'io ta nefa ny zany mpanota zany a tsy mahazo mahita an'io Andriamanitra io efa nampianariko anareo hoe masina be nge zany Andriamanitra ny Abrahama zany ny fahamasinany mihitsy natonga anareo tsy mahazo makany mihitsy ny mpanota ka natonga ny Josoa nidina namonjy anareo ka raha nidina izy namonjy anareo dia aza mieritreritra ho tafiditrany mihitsy zany rehefa mpanota ny zava-tory nge dia zao lazay ny olona hoe rehefa tonga ho aminy dia namanota ara dia tsy maninona faefa izy nasio anaisotra an'io navadika ny devolona kely izy hoe manaisotra ho tafoniny zany Josoa lasa ozinina fanasoranota izy a ka namanota ianao dia tsy maninona faefa misy ozinina tena naloza aminatambo mihitsy le tsisy dika mihitsy na dia niny Josoa iny raha mbola mpanota ny afarany lalakale ny olona anankiray tena tsisy dika mihitsy satria tsy nisy Josoa ataonao an'izany hoe fanaripahako izy tsy nisy niteny an'izany mihitsy hoe ary dia fanaripahako Josoa ka dia ataovy daholo ny adalanareo fa rehefa tonga aminy a fanaripahako ana izy ny dikan'izany e dia afaka foana nareo dia nalasa fanaripahako izy ny dikan'izany voalaza tsotra masina fa rehefa nitsangana izy a dia tena tsisy otaintsony zay miaraka aminy ny ao aminy tsisy otaintsony tapitra treo ny resaka ota satria le fahotana dia netiny tamin'izy hiteraka juska hatramin'izy maty hatreo ihany no mitondrany an'io azonareo sa tsy azonareo hatreo ihany no mitondrany an'io no ka izy teraka juska teo amin'izy maty raha eo dia ekena fa tena tondra ny fahotana sy mahazo miavy izy fa rehefa nitsangana tamin'ny maty kosany izy a tsisy fahotana mahazo manakaiky anazy zany tso ka ahoana meno ny teny hoe mahazo manota fa miaraka aminy dia afaka fahotana resaka adala voretra be zany resaka zany tsy misy Josoa nanao an'izany fa teny Josoa dia izao amin'izay hoe aza manota intsony hoe iny tapidohanareo iny le izy samy fampijereo tapidohany jirevy io manjakely nareo manao an'izy zany
aza manota itso tsara ne zany zany angeny tena fiainana raiky zay ngeny namoronana anareo e olona tsy natao anota mihitsy nareo fa nareo moa zany ny teanota teo dia tsy tezanaovana anazy ny sitraponareo ny teanota dia lasa niarany fahatezerana iavanareo fa misaotra betsaka ny soatsika fa tena avaky nareo e avaky nareo dia maiza misaotra ny fa rehefa tsy afaka aloha aza misaotra fa zay afaka rehetra misaotra ary zay teo afaka koa misaotra hoe misaotra betsaka Yahosoa fa tonga eto ary mahafao re za Yahosoa miainaneo a izy tena miainanareo izy rehefa iresaka eto nareo ary andro ny fanarotanareo miasana mihitsy ny amin'izao anio zao satria eto anilany Elia izy ary miaino eto foana izy zay petrada ondray aloha ande fotsiny atao formule nday hoe ataoko azany fotsiny nday tsy midika kono fa hoe hoany zay manao niezaka miazakazaka de hoe afaka ianao niezaka anao tao foana fa ny point final na vohitatsika ny toy mazava hoe zay miady foana nareo tena miady zao zao nisy nefa ady atrehanareo zao ny amin'ny heritaona aloha de tena efa tsisy maintsony hoe mbola ny 4 mars tsy nisy nanafoana zany a hatramin'ny farany zany daty-ny Yahosoa zany raha mbola amin'ity planeta terre ty fa ny hoe ny fahafahantsika manao an'izany no tsy fantatry hoe mety mbola possible ve dia ho hitantsika eo satria efa manano tamina ihany ny zahatra mety manahirana amin'izay efa manomboka enoeno amin'izay le izy hoe hafahafa amin'izay satria todika amin'izay tsika mantsy ho any amin'ny silamo fa raha misy miteniteny any silamo dia maty ianao alinan'iny Elia mihitsy nefa ny teny hiteny dia hitako raha molo anahy nareo fa ny famonareo anahy dia midika fa nareo no maty aloha Elia zany ange miteny marina tsy hitanareo hoe ny afo hitanareo tamin'ny tantara iny Elia zany tsy azo atao tezitra zany na hoe atao zahatra misy manaitaitra anazy fa tsy fanao zahay mandoro automatique Elia zany nge olona tsy mba azo ifampiresany zany tonga ny hoe sambatra be nareo mifampiresaka aminahy io zany Elia zany tsy tia mifampiresaka zany initanareo tamin'ny filina mihitsy ny toetrany miavona zany Elia zany tsy tia olona zany hoe nampianarina ho tianareo e fa raha tena zany ho antaina tsy tianareo olombelona mihitsy ny a tsy mety aminay mihitsy le miaraka aminareo ny amin'le fahotanareo ary tena olana aminareo moatsy nareo mora mivadika be nareo dia zay tena tsy mahay an'izany ora mivadika zany zay tena mahitsy be zay rehefa tena amity vo ivadiany zay a tena tsy mety aminay mihitsy ny mivadika aminay tena ohatrany hoe tena mahasorena matezitra faratampony mihitsy ka tandremo le mivadika fa tena midevolo mantsy ny mpivadika dia tsy mety aminay mihitsy zay toetra zay ny mahita an'izany nefa nareo dia tena olona mora mivadika ndrindra hoe misy zavatra tahafinareo zay a dia mora mipita mihitsy ny zavatra iny dia na dia ratsy ary dia rana foana aza miditra amin'izay mazava ve ka ina moa zany ny resantsika momba ny silamo zao ny resantsika momba ny amin'ny silamo milaza zareo fa Andriamanitra Abrahama ny Andriamanitra zay zany aloha ny point voalohany mihitsy zay hitaritatsika teny ary efa mampiroana ny silamo ao fa tonga Elia andravanareo izaty zany dia andrava rehetrarehetra zany hoe hitangorona amiko daholo ny olombelona rehetra raha zao sary zao zany lozika be zany zay le mahatonga ny hoe efa nomboko sarosarotra amin'ny olona no manakekena jereo ary moko zay le asany Elia zay amerina ny voninahitry ny dadanay any aminy araka ny hoe ny voninahitro tsy meko ny hafa raha Jesosy aloha zay efa voatsaratsara izy aloha
ary iny tsy mijanona ny famerezana iny kozara zao mbola hoany vatika ty vavako ty teniteny dia anao inany ianao mba hitsiditsidika amin'ny papa re ngamoa tsy azo atao mitsidika an'iny olona iny izy arany tokony teny avy hoe mba ampianaro kely Elias zany anke tena mpitsofotrofoka lay izy ary itsofohany daholo zao ny rehetrarehetra amin'izay tsy hitsofoka hoe ifampiresaka inona fa hitsofoka mandrava hitanareo am'izay ny tenako anareo hoe nareo hoe mbola anoana ny Elias tsy anoana ny Elias iza zao nefa mba nanoana ary izany mbola anoana efa nitoananareo tsara zany ny asa iny no mariky ny fitiavanareo any Yehosoa le tonga eto io rehefa manoana ny asany Yehosoa nareo mampandeha ny Elias zany hoe ataovy aloha mandrapatonga ireo tenany hoe zaza manao tsony dia mbola manaova aloha dia mba raroty le fotoana afana manao an'izany fa io anie le fahamalianareo e toany mafy mihitsy ny Elias andeha nareo no tokony angataka mafy amin'ny Yehosoa mihitsy hoe mba ampio za Yehosoa mba afahako manoana ny Elias mba andeha za ve moa afaka andeha tongotra aminareo makany Amerika ohatra mazava ho azy fa tena tsy tonga any tsy maintsy mandeha Elias araka ny fitaovana dia tsy maintsy mihinam-bary Elias satria tsy hoe andeha any dia hifady any raha ny lalana tsy hoe mijanona eto any aloha hifady any efa tsy mety zany fa matoanao mandeha misy zato atao misy ainalany dia tsy maintsy mihinan-kanina mihinam-bary misakafo anjaranareo manoana zany rehetra zany dia anoana nareo satria sa rehefa nareo mandeha any dia avelanareo any azo atao ihany zany ka azo atao ihany zany fa manomboka eo dia sahirana am'izay nareo manomboka eo matandeha izy Yehosoa mantsy anao hoe indray ny goaika manome sakafo anao dia ndana mandeha anao fa tsy olona an'io dia nareo tsy mahazo voninona tsony arinana zay ohatra hoe fa nga mbola misy goaika anome sakafo anao mba resaka fotsiny fataloha nisy an'izany zao efa resaka hafa mihitsy ny mandeha am'izao efa teny efa tsy azo resaka goaika atsony zao fa mbola azo lazaina hoe goaika ihany izy efa jerevana amin'ny sady dia ohatrany hoe goaika ihany fa tsy goaika atsony izy fa zavatra efa hafa mihitsy ka tazomy tsara raha ny teninareo efa fandenga zay aza manao hoe fa nanao za ka za tsy anao tsony fa trany dia lalanao makany amin'ny akoho tabaka raha vao tianao no any amin'ny lanitra ka hitaingina VSC miaraka amin'ny Elias dia tsarao fa raha vao mandeha Elias na tsy mandeha Elias dia toany foana mila manomana foana amin'izay nareo miasa satria tena asa goavana mihitsy mihoatra noho ny teo aloha indray miandry azy ve tena marina zany andeha Elias iady aman'olona tena na dia mahitsy be zany amin'ny teny ary zay miaraka amin'ny Elias rehetra dia efa vonona iady aman'olona fa io dia atraizatraiza amin'izay io fa tsy misy hoe ariarary any zay ny antony nampitondrainareo niny bandô iny hoe aza manao teintsoa satria raha vao mandeha Elias dia zay miaraka amin'ny Elias dia tsy maintsy miteny hoe aza manao teintsony amin'izay olo eo kaikiny io any ambony roplanina zany tandeha aza manao teintsony tandy araikitra ny ady anaty roplanina ary tsisy naraha zany mety ho tombatra any amin'ny piloty any resaka tsisy naraha zany aleo izy menimeninao fa zay ny maro any tonga zay iady aman'olona tonga Elias iady aman'olona izy moa fa mpiady aman'olona raha teo jereo ke reny vavako reny raha naraka le film maro mahay vava tareo fa efa zany mihitsy ny za mahay vava ho any Yehosoa ange za fa tsy ho an'izy Andriamanitra Abrahama androany zany mamaky ny fampianarana any amin'ny silamo fa mbola andeha ny fampianarana voalaza nareo fa Andriamanitra Abrahama ny Andriamanitrinareo ataonareo Ibrahima moa ny anarana zany io dia efa tsy mety mihitsy zany
ny antony tsy mampety an'izany dia izao milaza nefa ny silamo fa manaiky ny tora izy ary marina ny tora ary izy koa raha manaiky fa marina ny filazantsara mavarina tsisy fahasamandany io Andriamanitra Abraham io zany dikan'izany ka raha marina ny tora dia tany amin'ny taona moins 2000 nanoratana anazy tamin'ny alalan'ny Abraham dia zay no misoratra ao hoe ya yava tany amin'ny la moins 2000 ao aloha satria ao zay sary zay amin'ny lohanareo atinareo nataoko miaino an'le any ivelany rehetrany hoe jereo ke ty adalany silamo hoe manaiky izy fa marina ny Sefer Torah ny Jiosy satria ao koa ny tenin'ny Andriamanitra Abraham dia nisy soratra ao anatin'ny Sefer Torah zay ty amin'ny l'an 2000 Yahava no misoratra hoe anaran'io Andriamanitra i Abrahama io ary anaran'ny Abrahama tao anatin'ny bokin'ny Sefer Torah dia Abrahama fa tsy Ibrahim efa mivaina sady aloha zany zay ny bokin'ny silamo anefa dia taty amin'ny taona plus 600 vo nisy nosoratan'ilay mpanoratra anazy tamin'ny taona plus 600 zany hoe 2600 ane aty orina vo nisy ny bokin'ny silamo dia zany hoe inona zao ny lavanay zany tena zany nge no fahavalonareo zany ary ady tsy famaly amin'izany nareo rehefa aorina kely eo dia zao dia menarana zany teny zany a zany Jesosy zany fahavalonareo zany fa tsy zany no tena fahavalonareo fa fahavalo be reo a fa zay nge hoe hitambatry reo tsy hitaditareo nga moa teny Elialy tamin'ire mandeha zay olona mampiasa baiboly dia retsitra ny tavely eo silamo katolika romanina ary ny fanjakana masina misy any Ahosoa reo tsitra ny telo tavely tsy mampiasa baiboly nresantsika zany protestanta zany zatra ately mikakana sa mikakana miaramihinanao zany raha tsy mexiste zany fona ho azy protestanta zany iny mpitandranomasina zatra tsy de misy any zany zao tany Amerika dia katolika ny olona any katolika iringiriny PDB daholo ao PDB any ary zay zany hoe tany endry koa zay katolika daholo ny betsaka any eto Madagasikara ihany ngeny misy an'ity protestanta PDB maneretra miana ty fa raha ny ampitan-dranomasina tsy misy an'izany any zara raha misy zany any fa raha ny katolika aloha dia izy menakafo katolika mihitsy dia hainareo ihany nefa ny ataon'ny katolika zany fa zara tena baibolinazy io pelatana miteny hoe aza maneo sarinjara voasikitra hoe ivavahanao fa izy menakafo nefa dia feno sary eny amin'ny arabe raha feno sary voasikitra fa ivavahany zareo any hoe fa inona mihitsy ny ataon'reto olona reto e zany ny ateo raha olombelona tena hoe raha olombelona raha mahita ianao tena mitapina ary zareo natsika zao ny bando hoe ty ambony andrina hoe zareo masony eo mihitsy ny azy eo mihitsy ny azy no mitapina mahavarina tena tianareo be ve aloha Yehosoa e isa tena ty be ny Yehosoa tena faratampo ity dia tsy mahafoy mihitsy zany tena malely raha vao tsy eo Yehosoa bisobeny amin'ny Yehosoa dole menary dia miova mihitsy tenene Yehosoa tena za Yehosoa tena miova tena ovaliko daholo na nampalahelo anao dia tsy mbanao zay mampalahelo anao tsolo hoe za sady fianaranao anao hoe za tsy mahay mivavaka le mivavaka ane miresaka amin'olona taka miresaka amin'olona fa Yehosoa le resanao azo ve tatravy zay ary tadidio le fitiavanareo Yehosoa ve le tsika zay ary le teny dia ny Islamo a nametraka fa marina ny Sefer Torah ny Jiosy raha hoarana azy izy ary tokony ho arahany Islamo satria izy manaiky fa Andriamanitra ny Abrahama no Andriamanitra ny Sefer Torah ny Jiosy misy anarany Abrahama sy Andriamanitra Abrahama nefany tany amin'ny taona moins 2000 ny bokin'ny Silamo nefany
taty amin'ny taona plus 600 zany hoe zokin'le boky ny silamo 2,900 2600 2,900 taona mba tsy hoe 900 sy 2,000 fa 2,900 taona zany zany hoe 2600 no elanelan'ny Sefer Torah ny Jiosy zay mirakitra ny teny Jiosy inaran'Andriamanitra ny Jiosy sy ny anaran'ny Abrahama ao anatin'izay boky zay dia ny ray kosa nefany taty amin'ny taona plus 600 nenizany tokony ho arahana zany le teny dikan'izay mamalonareo ny boky Jiosy ny tokony ho arahanao zany ny dikan'izay dia io ny zokin'ny rindry zay voalaza ao anatin'io zany tokony arahanao dia ozy ny silamo hoe menakely teny fa manakely bokyny Torah ny bokyny silamonay aza taitra fa omeko daholo zany fa tsy androany any amin'ny fampianarana misy mihitsiny misy bokyna Mariama ngeo aminareo dia mba kivakivakio amin'ny bokyny Mariama any zay ozy nareo hoe taizanaizanao azany Eliange eo aty rehefa tonga Elia dia mandrava ka raha andrava ve zay ahoana moa ny afanay mandrava raha tsy fantatry le zato ravanay eo zany aloha dia efa miraikitra daholo ny silamo io taona io fotsiny peraka amin'izay raha fanontaniana Abrahama sa Ibrahima ny anarany Abrahama satria zay ny misohatra amin'ny Sefer Torah ny Jiosy efa hatrany dia efa diso daholo ny zavadrehetra fa dotsykito ihany ao amin'ny bokyny Abrahama indray nanoratra ny anaran'ny Andriamanitra ny satria nitoy tao Mose indray resaka satria ny Silamo dia manaiky mihitsy ny an'ny Mose ary voalaza ny boky Silamo fa tena azahoana fankasitrana amin'Andriamanitra mihitsy ny fanekena ny tenin'ny Mose satria tena mpaminana amin'Andriamanitra izy mazavy aloha atresa tsy mazavy Mose ary ny teny mihitsy ny hoe mpaminany Israelianina ihany no aoko enonareo inona olo zany ny enona ozy tenin'ny Mose mpaminany Israelianina araka ny Deutéronomia 18:15 hoe Israelianina ihany no mpaminany arahanareo rehefa jereva nefa ny boky Silamo arabo no nanoratra an'io ary lasa mpaminany le arabo mifanaraka amin'ny tenin'ny Mose sa tsy mifanaraka tsy mifanaraka le izy nefa izy milaza fa manaiky ny Torah 2600 talohan'ny boky ny soratany Silamo 2600 neniza zany tokony eno le an'le Silamo taty orina ve sa neny bokyny Hebreo tany aloha tany ny bokyny Jiosy tany aloha tany bokyny Jiosy tany aloha tany voalaza ao bokyny Silamo ndray nefa mbola misy an'izao teny zao hoe ny taranaka tena tian'Andriamanitra sakasitra n'Andriamanitra dia ny taranaka Jiosy Israelianina misy an'izany ny bokyny zareo ao fa ny tena napetraka zany raha Israelianina zany no eken'Andriamanitra sakasitra n'Andriamanitra inona zany tsy nanekenao le Sefer Torah ny Jiosy tena rana zay voasoratra tao fa mivainao fotsiny zao le anarana hoe Abrahama nataonao Ibrahima ary anarany dada Iava nataonao hoe Allah inona moa zany mahasamihafa ny Silamo sy reto kristianina sandoka reto aminareo tovy tsisy valaka zay ny lazako taonareo hoe patro ray ihany ny patro an'ireo lone ny patro an'ireo fa teknika fanaovana fanodikodonana ny lohan'olona daholo io resaka Jesosy sy Allah io ny kristianina sandoka modina mafy hoe ao fa atao hoe Jesosy naran'io Yahosoa io dia ovao dia mody asio fahagagana asio fanasitranana dia mody atao fitenany mody malefaka reny mihitsy le fiteninareo dia roboka ny olona dia aza atao misy afaka amin'ny fahotana fotsiny fa sy doka amin'ny fahagagana ireo sy doka amin'ny fitahiny ireo sy doka ny volo ohatran'le Amerikanina ny Amerikanina nge rehefa miresaka aminay izy gaty alan'io fa exploiteny mihitsy ny tenin'Andriamanitra io naova ny adalana zany aza ataon'ireo Amerikanina reo mody manaiky ny tenin'Andriamanitra izy fa ho ampiasainy hanafenany ratsy ataony ary anaovany adalana
hitanay daholo zany tamin'izay tany hoe tena mba ratsy saina kosa ne zany sary zany kapoka anankiray any de toy atsika any le teny raha izay ny voalaza hoe manaiky ny sefertorany jiosy ny islamo ary manaiky fa ny tena firenena notahina Andriamanitra dia ny Israeliana. Inona kay tsy nanekena izay voasoratra ny bokin'reto Israeliana reto zany. Tsy haiko nambaza reo ty cocktail tsy. Lo jereva nandeha fiso. Amin'ny 12 sasany. Leran'ny finanankanina marina dia fa androany tsika vao tena amin'ny raha valina. Tsika amin'ny raha valina satria mbola nanao réveillon dia tsy nitazomina. Fa androany efa samy tsisinao réveillon natao tsara daholo alina tsika vao mirava sady mamarana moa tsika. Dia zay tsika vao tena miara-miaro toro daholo. Ahoana? Misy tsy mazaka an'izany sa misy mazaka an'izany? Rehefa tsy sécurité fotsiny le fodinina aminareo ambato ry zato. Misy vary hoe hoaninareo amin'ny alina ato fa vary tsisy laoka. So mitetetika laoka ndry tsisy laoka ndry. Sa hoe tena hijanona fa ihinan-daoka tsisy laoka. Vary ihany no meny Elia sady iboko nge mahavelona malagasy. Daoka zany nge mbola style taty oriny. Azo ve? Ary angatony ndry. Ya io faraika. Tonga hitarao planina ihany ary aizy lako tavela vody ay lako tamin'iny ataony anja fay mihitsy nge ny lako io anja fetsy be anja lasa foana any ianao lako malala no izy anja ty efa tonga ty kekinely any ray fa any anarany hafa ihany ange ny kekinely ako izy zay nge tokony nanaratra daholo ihany raha mbola afaka anareo satria tena sarosarotra aminareo ne mahita anazy aorinany katomaty mazava azy sarosarotra be mihitsy ny mahita neny azy tena manomboka sarotra mihitsy satria oetiny ahoso am'izay Elia tena oetiny ahoso am'izay tena mandeha am'izay Elia mamaly an'izy rehetra nanirana anazy amin'ny alalan'ny Elia no maliny iahoso amatsy tsy dada malala iayava iasa be am'izay Elia zay Elia vao tena iasa be am'izay iasa tsy mety mijanona tsony sady tsy mety reraka zay hoe sady tsy hoeraka nao kivo izy de tena andeha am'izay tokoa ne hoe tsy hoeraka zany hoe andreraka zany le zata fa Elia tsy mety reraka mihitsy ty mahafinaritra zany zay re mahatonga mampiteny aminareo hoe de mbola azo ataony manohana manararotany ianao mamaly ainga manohana mafy mihitsy aingakaingana manohana aza miteny mihitsy le aloha ty mba mangonongoniky any tsy misy vody andro merika anangonanao anitsony sy tena miteny any hoe mbola anao aty hitatsika eny taovy any na fomba nyteny any hoe tsy misy zatra mety ho ataonao zany tsony eny rehefa mihinana sy misotro sy mitafina dia ampianareo zay fotsiny eritreretina am'izay hoe aizany rehefa misakafo sy mikanina sakafo mihinan-kanina rehefa manana akanjo entina mandeha fotsiny any da iny soa dia ampy zay fotsiny any miteny izy zay fa aza micalcule hoe tenao aty za dia etsileza rehefa aveo dia mavita aza miditra am'izany fa tsy mandeha misamotso zao lera zao ny am'izao lera zao dia hoe taovy am'izay lesany eo soa tena tantara ratsy ny zay ne tena miteny eo fa tantara ratsy ny tena miteny mazanao fa tena efa nampianariny eo soa teo e zany tantara ratsy ary tsy mijanona tsony io leo am'izay ho hitanareo eny fa rehefa hitanareo le izy ary ny fotoana hitanareo an'io dia tena misahirana reo tena sa zay ma tsy efa andeha zay le toerana andehanako tsy azoko tenenina aminareo mihitsy fefa andeha zay mivady aloha dia tena any zay
any zay dia mandalo fotsiny zay sisy eto Madagasikara dia lasa indray zay lasa indray zay ny anton'io ampahirezana be anareo sady ampianarinareo mamaly ary ny tena tsara indrindra io zatsy io mihitsy nareo mamaly ary mampiseho amin'ny Eosoa hoe tsy eo Elia mitarika anay fa ataonay hitanao fa zay mamaly Eosoa occasion anareo daholo mihitsy ny areo azo ve fa tsy manao an'izany hoe tsy Elia dia nanao foana nareo dia efa tsy lasa nytikan'izay fa ao amin'ny fotoana tsy maheo any Elia mihitsy ny vome mamaly anao azo ve zay teny tsy occasion anareo amaly io dia aza miteny hoe le mpiaro anay tsy eo izany tsy eo fa Eosoa ny miaro anareo ary voaro nareo rehefa mamaly nareo dia voalo fa rehefa tsy mamaly nareo dia iza moa ny aiaro anareo kosa fa rehefa mamaly nareo dia voalo tsy reo hitanareo zao hianja zao avianina zangana no hitan'io le zange zany hianja zany dia lazainareo izy indray za sao dia doto vololana tonareo hianja vetrandry izy dia vehivavy tsikitsiky sady mafana foa izy le matetika mijoro volobelona ao amin'ny ao amin'ny radio dia mitapahany rehetra lava loatra olo dosika aiza olona mijoro vavolombelona kosa atao an'izany lava loatra zany fa tsy ny tsy mijoro vavolombelona raha lasako mampalaheto tsy hoe mba misy mijoro vavolombelona dia zay moa parenthèse kely hoe raha vao publicité ho any Eosoa ny teneny ray aza tapahana zany manareo mpiasa ny studio io zay sara aza misy olona miteny an'izany ho any Eosoa reny ange mahafinaritra ny Eosoa menao reny teny reny hoe misy olona miteny manitra be zany sosisy zany anazy ao zany tsy anareo zany fanahy zany so misy misintosintony hoe ny olona anareo hoe nao mba sintona kely tsy mizary Elia zany tsy mizara an'izy zany dia anao nga tendakanina zara tsy manany akory fa le hoe mba mihinana fotsiny dia velany dia foana ny asa azo zay ve dia makapo hoe amin'ny Eosoa za rehetra amin'le reraka be an'le niarotoro foana tena narara ny masoko tamin'ny maty izaka be nangiry fily be mihitsy zato ny isa nangiry zato zany tena marina mafinaritra besaka amin'ny aro ene izy misangisany kely izy ndraiky amin'izay nareo tena mba miaino tsara mihitsy nareo fa tsy lozy nareo matoro ohatran'izao koa aza matorotoro zany fa tsy tsara leo azy le teny Eosoa hoe lasa mitombotra fitombenana lazinika tsy mivantsony dia aza manao ohatra atao miva tsisy miva zany zay niteneniny Elia fa maiza miady tsara nareo verenantsika amin'izay le resaka le tare amin'ilay silamo hoe nekely fa marina ny Sefer Torah ny Sefer Torah nefa tany amin'ny taona moins 2000 ny anazy tamin'ny taona plus 600 ahoana moa ny anekena ny bokony zareo marina nefa ny anazy ary kategoria mazava zany fa nangala taky izy ary nanovany dikan'izany teny zany nalainy fotsiny le teny fa nafinaritra anazy mba mitapitahana olona dia mivainy daholo ny tao anatiny ao ary nataon'ny silamo izy tsy ohatra nataon'le kristianina sandoka hoe nyteo ihany modolo vaovainy fa namorona boky mihitsy ny zareo grave zany sary zany namorona boky spécial ao anazy izy fa nianarana fotsiny tarino ny tompony dia lazainy fanazy olo hoe izy ny tompony kanjo Eosoa avy anaovanao an'izany film zany fatorany Eosoa avy hatrany tao anatin'ny bokiny hoe apetrao ao ty teny ty hoe ny Israelianina ny tena firenena voafidy dika zany tsy arabo le izy vita teo ny amin'ny arabo fa nareo ihany ny teny zany egny point natongavany Elia zany hoe rehefa tonga Elia dia mamoaka antony teny tony amin'izay hoe natokona ho an'ny Israelianina mihitsy le fifidianana noho izany tsisy idirany arabo nisy zany noho izany tsy mety ny boky ny silamo iny tandia zay ny valiny tsy mety iny tsy fanaratsiana aniza na fankalana iza nao tsy izany mihitsy fa tandia marina io resahana io ary rehefa Eliany tonga dia amonjy ny olona rehetra na silamo ianao na boda ianao na mpanaradian'i Jesosy na Jesoa Eosoa tonga amonjy ny olona rehetra ary amaly andrava ny anarana tsy mety nataonareo ary le olona tokony hivavaka any amin'ny dada Iavasy Eosoa na ataonareo ny ankohaka tany amin'ny alasy Jesosy ahoana moa ny anekeny io Andriamanitra Abraham io an'izany
ary manao mikety ny silamo dia arao tsara ny teny dia valio raha mahavaly koa. fa tahaka ny tsy aizany Jesosy mamaly an'io fampianary koa ny tsy aizanareo mamaly ny tenin'ely any zay nge dia efa tsy hitantsony zay amalinana zany e. Ina moa ny amalinao an'izany tsony? Bokinao milaza fa ny Israelianina ny tena firenena voafidy ray izay ko mahina tsy arahana ny tenin' zareo. Faharoa, ianao milaza fa ny bokin'ny Sefer Torah dia tena marina mihitsy tsy tena avy amin'Andriamanitra rekenareo. Inona ny tsy anaranao ny ao anatiny ao? Fa ny voalaza ao ny anarany i Abrahama dia Abrahama fa tsy Ibrahima. Aloha dia efa tsisy fefa fitiavana ny teny vao fotsiny amin'ny teny arabo ny tena maro. Ary ny faharoa, ny anarany dada Iava izay nitolon'ny Israelianina dia Iava aoninareo nanova fotsiny hoe ala nareo amin'izany. Eo ana dia efa tampona ny resaka e, tsisy marina tsony zay ho teneninao ao. Tsy haiko nazonao zany na tsy azo. Arety Elia dia efa miantso ny silamo rehetra manatona ny Iava sy Yahoshua. Fa zay ny tenin'Andriamanitra zay ho an'ny silamo. Ary profony zany ny bokinareo ihany no miteny hoe marina ny Sefer Torah ny Jiosy. Atreo anao hitiny ray tsika ao amin'ny Yahoshua. Atreo zany dia efa marina fa Iavano izy fa tsy ala. Noho ny amin'ireo teny anankiroa ireo dia efa tsy izy angesy zany ny bokin'ny silamo. Tsy izy ny Coran satria tsy mifanaraka amin'ny zavatra marina voasoratra ao. Toy atsika indray ny teny mbola voalaza ao amin'ny bokin'ny silamo fa tena misy mihitsy ilay zanak'Andriamanitra nateraky Mariama moa ry zareo. Fa tsy izy moa Mariama, Miriam moa fa tsy Mariama e, Miriam ilay izy fa tsy Mariama. Tsy izy anefa Miriam fa lay niteraka an'ilay zanak'Andriamanitra ilay tany amin'ny Jiosy. Ary zareo nefa dia manaiky an'io mihitsy fa ny anaran'ny Miriam aloha zany nataon zareo Miriam ao amin'ny arabo fa Maria amin'ny teny Jiosy. Ao sa tsy ao? Ary zay ny tena anarana efa novavain'ny olona moa izy. Ary tiako tsindrina aminareo ondry kely zanaky ny avondrindra Zeta rehefa miteny izay dia azo ovainareo mihitsy izay nitenenay tany aminareo. Ho any amin'izay nahenony teninay fa ianareo ne tena tsy mahafantatra an'izay tena zavatra misy any ambadika tany na ny tany aloha raha tena tsy hainareo. Fa izay no mahafantatra ny précision ny zavatra rehetrarehetra. Dia izay teneninay arahana rehefa miteny izay dia arao izay niteneninay fa tsy ho voavainareo izay mahafinaritra anareo. Ny Baiboly dia fitazomana ny soratra ny zavatra azo nangonongolona fa tsy mahavita mamoaka ny antsipiriana io. Ary raha ny namoaka ny antsipiriana ny Baibolinareo dia tokony hainareo ny nahafantatra ny tantaran'ny lanitra ny lanitra. Fa tsy hainareo zany, manoro hevitra anareo zany zay rehefa miteny zay dia arao fotsiny. Matoa afaka tamin'ny fahotaninareo zay foana ho an'ny marika omena anareo. Raha vao afaka fahotanareo dia marina ilay Andriamanitrinareo ary marina niraka izay ny ranona akety aminareo ety dia aza toerina zany zavatra zany. Ka hiteny hoe nareo indray ny be fahendrena namboamboatra an'ilay izy zany. Ohatra izay mantsy ny film teo izy zany nisy zatra tokony mipetraka fa lasa tsy tafiditra na mety novaina. Lasa voatery hoe tsy maintsy ity na tsy maintsy ity, tsy voatery an'izany ny teninay. Ny soatra masiny mantsy matetika dia miteny fotsiny araka ilay fitantarana araka ilay tany mpanoratra anazy. Fa rehefa tonga Elia dia tonga Elia andamina azy araka tokoa hoe izao ny fandeha ty tantara ty dia arao fotsiny tenin'ny Elia. Mazava ve zay? Da hoa Yahoshua tonga manaiky an'izany mihitsy ny silamo ary manaiky mihitsy nizy fa marina koa ny ina moa testamenta vaovao na ny l'évangile manaiky an'io zareo anaty bokany zareo donake zany misoratra tsara ao mihitsy. Tosinay zay misy an'izany hoatray misoratra ao meko daholo ny toko sy andininy fa mbola miandry kely nareo. Vao masoko roa mihitsy angelina hitany zany
raha za ve zay Elia zany tsy mameno tenin'olona fa Elia anazy ny hitan'ny maso dia voasoratra tsara tao raha ekenao indray ara zany ny filazan-tsara ho an'ny Silamo dia manaiky mihitsy izy rehefa fa io zanak'Andriamanitra izy moa tsy manaiky hoe zanak'Andriamanitra izy fa ny ran'Andriamanitra fotsiny zany Yehosoa zany ary novainy koa ny anarany Yehosoa ary nataon'izy ireo hoe Isa ateo ndray ve azonareo sa tsy azonareo nataon'izy ireo Isa ny anarany fa tena mipetraka ihany fa taiza kely nafantarana an'io zanak'Andriamanitra io raha tsy tao Israela ihany koa ary izy nafantatra ny tantara io raha tsy reto mpianatra Yehosoa reto zava-doza amina tambo anefa fanlazainy fa Yehosoa o dia nivavaka tamin'ny Alà ary ny apôstôly nivavaka tamin'ny Alà ary manaiky tsara ny tenin'ny Alà o zany na Yehosoa na ny apôstôly grave ene zany teny zany ao anatin'ny bokin'ny Silamo ane zany teny zany hitanareo am'izany fa niara-namadika ny teny daholo na ny kristianina satroka na ny Silamo niara-namadika ireo zany no profo patrona ihany ny patron an'ireo dia le patron an'zareo le tsy tiany Yehosoa tsy tiany dada Iava dia avadika fotsiny zavatra rehetrarehetra kanjo naseny Yehosoa ny soratany hoe soraty ty hamatorana anareo rehefa tonga Elia mba tsisy herina fa efa nafaka nohitra any Elia ary Elia kory tsy hoe tonga anao inona tonga ny rava zay Andriamanitra tsy izy rehetra na ny Andriamanitra Silamo tsy maintsy ravany Elia tonga Elia moramora ny asan'ny Elia samafy dika azy iady amin'ny Elia zao tontolo zao sa tsy iady amin'ny Elia zao tontolo zao vitanareo manao ny asan'ny Elia sa tsy vitanareo vitanareo ve hoa ny asan'ny Elia raha mba iranareo nao any nareo zay olona mora mivadika sarota ohatra io raha vo zany resaka zany mandeha dia iange iady amin'ny biby ny dika an'izay tsy olona tsona ke ny divany Elia fa biby ary tena biby misy fantatareko anareo moa iny fa Elia tsy mahazo anaovana zavatra hafahafa izy zay foana tonga nateny taminareo hoe tena nareo aza makasika anefa lasa tsy nareo kely fahavalony tokony hopotena fa ny devoly sy ny tarika miaraka aminy dia rolony mianaka avy kazanareo no manao zavatra manohitsy ohatra ny lalakalenay manjary tsy mety dia anohana tsara ny Elia nareo sa tsy anohana tsara ny Elia tena anohana nareo fa manina ny tohana nareo tianareo Yehosoa dia tohana nareo sa dia tianareo koa Elia zany Yehosoa tiana voalohany fa Elia zany zandriny Yehosoa zany Yehosoa ny tianareo voalohany ary zay koa izy dia rehefa tiany Elia nareo dia tiany Yehosoa ny dika zay Yehosoa moa tsy hitanareo maso dia tsy maintsy za zany no hanihonareo an'izay tianareo tsy teny Yehosoa tianao anaokanao izy ara tsy hita maso hoe aiza ny anaovanao zay fa zay hitanao masonao anaovanao zay azo tsy manana fotoana tsony ho ahenao anaovana hoe dia indray anao trano mezaka anao omenao olo-kafy dia efa meko valiny fa lasany olo-kafy iny fa tsy lasanao ary tsy mbola lasa ny taranako koa rehefa raha azo ny taranako io dia efa fahavalinao io taranakanao io fa zay ho ataonareo am'izao dia tsisy anareo tsony manomboka zao Elia amin'ny teny zao tsisy anareo tsony zay anareo noho zany aza manao ndeha anao an'ity fa tsy anao tsony zany iny fa tonga ny andro tanteraka ny teny hoe fa niankonany olona ihany no lasa fahavalina manomboka zao za amin'ny teny zao dia hiatra aminareo zay zay na tonga anareo ny teneniko hoe aza matoky afa tsy niteniny Elia rery ihany fa zay ihany natonga an'izany satria Elia no mezaka miaro anareo hatramin'ny farany
Elia no miezaka mitondranareo atongavanareo any tratrany Ahosoa. Elia reo manao izay. Mazava ve? Zany miady mafo anareo ko jereny nefa nareo foana eny manondranondrany hoe dia aza manondrana tsony. Malalamy tiany Ahosoa le fitiavana ho atsy ampianarina mandeha automatika aminareo zany. Dia aza mianatra ny olona fa ny anao atao raha misy olona mampiseho fitiavana anao reo akaiky eo mampiseho fitiavana Ahosoa reseho ny anazy. Raha mandony 1000 izy ho an'ny Ahosoa ny anao ataovy 2000 ohatran'izany ny fanaovana an'io. Raha mandony 3000 izy ny anao ataovy 5000 ohatran'izany ny fanaovana an'io fa tsy haiko ny hoe za re tsy managaza mba miteny an'izany vao me mangata amin'ny Ahosoa meo za Ahosoa. Nareo nge raha vao iny fois mangataka amin'ny Ahosoa hoe ho an'ny Ahosoa nanaovanareo any mahazo nareo. Ary rehefa mahazo nareo zay nareo vao manomboka mameny Ahosoa. Fa ny mariny nareo mavoanareo mantsy nareo mangataka ho anareo foana ho anareo foana ho an'ny Ahosoa rehefa mangataka dia manaraka ho azy ny rehetra rehetra. Mazava? Ary natao ohatran'le nazatranareo hatramin'izay fa meza mafy mihitsy. Zay ataonareo dia atao ho an'ny Ahosoa amin'izay. Aloha manoro hevitra ihany. Dia hoana zany io fatrany isika raza zany malamilamina foana zany rehefa hainao mandamina an'io e. Lamina io. Zay re angatao amin'ny Ahosoa fa hainao foana mandamina an'io satria mandeha mafy amin'izay ny asan'ny Ahosoa zao. Dia mandra-pahatonga nareo tenenina hoe tsy manao tsony a dia ataovy mafy aloha ny anareo. Mbola manana volana maromaro nareo za tsy miteny hoe dika volana maromaro dia heritaona samy manana anisan'ny volana tsika fa rena rehefa volana dia mandehatra an'io zay tsy fantatro any iny. Azo ve ka meza mba mamaly amin'izao fotoana mbola avelany Ahosoa mamaly zao nareo. Azo zay any verina antsika lele teny manaiky izy fa nateraka any Maria na hoe Miriam ozy zao fa efa diso a nateraka ny Miriam hono zany Ahosoa nataony hoe Isa zany. Dia izy mafantana vao anatin'ny filazantsara zany boky zany. Mbola bokin'ny Israelianina koa misy an'izany. Fanontaniana mipetraka fa ina kely voalaza tao anatin'ny bokin'ny ireo apôstôly reo satria ao ny anaran'ny Ahosoa. Ka io le teknika ny demony amin'izay ne novainy zareo tarika hatramin'ny taona plus 100 ary le anarany. Ary tanohanina novany zareo io anarana io anomboka teo taona plus 100 teo novainy zareo io Jesosy io. Azonareo Jesosy Jesoa Jésus Jesus. Dia rehefa novaina izy a nafantatra daholo izy rehetra rehetra fa niovy io anarana io. Mavoko ny silamo nametraka hoe Isa. Hitanareo amin'izay tena se olona mitady an'io Andriamanitra io zany rehefa tsy voary amin'ny Jesosy dia voary amin'ny Isa. Tena navory planina devoly sa tsy navory? Mba valia tsara hoe za? Ary moa tsy lasa ny Jesosy sy ny silamo daholo ve ny olona zao tsika miteny zao? Lasa ny 5 milliards nisan'ny zareo zao tsika miteny zao. Anazy daholo ny olona 8 milliards eo zao nisan'ny olombelona 5 milliards efa ny kristianina santo sy any silamo. Mba tsy lazaka eo mety afaka efa 6 milliards angamba zay. Atria efa ela zany compte zany. Efa ny 6 milliards zany. Dia ny 1 milliard indray lasa eo amin'ny 4,5 eo. Dia lasa ny Bouddha indray ny sinosy ny Hindu. Lasa ny Bouddha, lasa ny Shiva, lasa ny Vishnu, lasa ny Brahma, lasa ny Ganesh zany efa ne satana direct antika zany Ganesh zany. Tena satana zany anarana Ganesh zany. Le Bible 1 milliard 500 sy 1 milliard 400 manome 3 milliards eo zany. 4 milliards mahery an'ny izy moa. Eo amin'ny 5 milliards latsaka eo an'ny kristianina santika sy ny silamo. Eo amin'ny 3 milliards eo an'ny Ganesh Bouddha. 4 mahery latsaka eo plus 3 mahery eo. Eo fa amin'ny 7 milliards mahery eo zany ny olona any devoly. Ny ambony zany le mpanompo sampo sy le mivavaka amin'ny Andriamanitra tsy izy hitanao le manao moara ny ambony. Fa ny tena mipetraka aminareo misy avitra ny olona sa tsisy avitra?
tena azony zareo le olona sa tsy azony zareo tsaratsara azony zareo tsaratsara mihitsy tsisy afaka mihitsy zany no mahasarotra ny fiarahana amin'ny Yehosoa satria efa tapenany zareo daholo ny lalana ary ny zavatoza amin'izao tsika miteny zao ry zareo raiky no mitory any Yehosoa mba tsy noho ny olona ny Yehosoa rehefa tonga Elia dia rehefa tsisy mino ny Yehosoa zay ngefa tratran'izany tena nitory zay tamin'ny olona dia ozy hoe izy nefa mahay an'izany dia hoe taizy dia tamin'ny nofy ary tsy olona raha io a be dia be mihitsy zany ny ataony devoly satana am'izao ampanonofony le olona dia ataony mahafantatra ny Yehosoa dia inona zatra mitrany mitory ny Yehosoa le olona raha milaza fizy dia hono ny tompon'le fampianarana grave zany sary zany tena hoe potehina ny fomba rehetra momba ny Yehosoa fa imezany Elia fotsiny zany Elia mpimeme Elia ty Elia ty koa ne izy tena mafoloa ty rangahy ty io tsy matahotra maty zany io zany raha vao tairina dia trany dia zavatra hafa ny ataony tareo nanaovany an'ireny le olona miaramila 50 lamba tonga miaraka amin'ny liany zany dia avinareo lelan'Andriamanitra iny afo madorona zany fanao zany Elia zany tsy mba azo tairina zany Elia zany tena manana ny loha manokana fa tena za mihitsy zany za rehefa tena nitefena zany ankena tonga nanatao olombelona nitefena mihitsy ny aloha nitefena Yehosoa fa raha iny toetra tany aloha tany iny ny nentina ty am'izao tsika miteny zao ngamba nefa moregy maneraka manenjika nay raha ny tanany aizy iny dia aizy iny fa Elia zany tena tsy miraharaha zany fa tena mamono zany ary izy nefa nitsita rehefa avy eo nenjeny ane izy iny nenjeny ane zay nenjeny ava-mpanjaka fa tsita nenjeny Jezebela fa tsita fa te zany afina tamin'iny zatra misy namana tamin'iny fa sy teneniko anareo ny namako fa haiko tsara mihitsy le namako niaraka tamin'iny fantako tsara mihitsy izy fa miaraka zay dia afenina dia tsisy mahita nefa za anaty lavabato za ty nefa mipetraka anaty lavabato raha vao mitsoka zay dia anaty lavabato zay no mitsoka aloha dia tsisy mahitako izy amony dia tiako angata am'izany izy GPS aminareo ko hita itsirianay amin'ny drone ino nga misy an'izany dia anao ve hitsirika ny Elia amin'ny drone am'izao tsika miteny zao fampokatra any amin'ny drone anareo ne tadio fréquence iny mandeha iny zany Elia zany ny tompon'ny fréquence ka aza mamandefandefa fréquence amin'ny Elia manoro hevitra rehetrarehetra za averatsika andray iny aloha everenantsika am'izay Yehosoa dia tonga am'izay ary Yehosoa vainy zareo le anarana potika daholo zany ny famonjena ntika an'izany fa tena petraka am'izay navoly le tsy vanina retretra sa tsy navoly ravany zareo ny olombelona sa tsy ravany lôzika ve andeha moramora zao famonjena sao tsy mandeha moramora ina ny hevitrinareo alefa moramora ty famonjena sao mafy fandeha am'izay mafy fiatraiky am'izay sa tsy mafy fiatraiky am'izay zay no mahatonga ny tonga Elia andrava sy andoha sy anapotika zany mahatonga ny Elia miteny foana hoe aza mba mitsangana iady aminay fa rehefa andeha ho any amin'ny Yehosoa dia andao andeha rehefa tsy andeha dia petrahany fa tena ianao no naniry an'izay sambatry nareo nakaty amin'ny Yehosoa dia toy izao hatramin'ny farany dia toy atsika nay miteny inanay toy izany teny zany raha ohatra niaraka nanaiky ny filazantsara ry zareo silamo ary manaiky fa tena nateraky Maria izy na ino teneny zareo moa hoe tsisy Andriamanitra niteraka zany fa nateraky sy marisy Joseph io e zay moa zany tiany zareo teneny zao ara ny fanontaniana ary aloha jereo nge ny fahadisoany silamo hiditra amin'ny resaka Yehosoa tsika lazainy zareo fa nateraka ny Miriam zany Yehosoa zany ary aloha dia efa diso satria zany Miriam zany tsy anarana jiosy zany anarana arabo zany any no misy an'izany ny anarana jiosy koa ny tena Mariany anarana jiosy
tsy dediry atsika eny aloha fa zay fotsiny marina koa zay satria any amin'ny bokyny jiosy misy an'izay dia ny filazantsara. Ny filazantsara zay nisy tany amin'ny taona nanomboka tamin'ny l'an 0 naterahany Eosoa indray resantsika eo, nanoratra amin'ny mpianatra ary nisy ny boky ny mpianatra hatrany amin'ny l'an 95 zay natonga ny Jaona maty tamin'ny boky ny apokalypsy ny farany. Zay tantaran'ny apôstôly zay izy namarana azy Jaona no hoe Ioanana. Ao anatin'izany boky ny Yahosoa zany zay soratan'ny apôstôly, ny anarana ao anatin'izany dia hoe Yahosoa, lay novaina hoe Jesosy, dia nanova koa ny silamo hoe Isa. Inona zatra nitranga rehefa novaina ny anarana mpanota daholo izy rehetrarehetra satria niova ny anarana dia mpanota. Ary voalaza ao bokyny silamo fa ny silamo dia tsy afaka nova olona ho lasa olo marina. Nefa ny Andriamanitra Abrahama dia miteny mihitsy fa za dia masina tsy tia mpanota any amin'ny sefertorany jiosy. Fa ny tena mipetraka mba mitombona ve zany le bokyny silamo ivavahany zareo amin'Andriamanitra. Ary anazy moa dia tena mahitsy be mihitsy ny hoe ny silamo dia tsy afaka hova olona olo masina sy marina zany ao anatin'ny bokyny zareo zany. Memebena hitan'le silamo resaka tamin'ny tany Komoro resaka tany hoe masina olo zareo dia memebe mihitsy fa za mahita silamo teny za mihitsy ny hoe masina hoana izy diosiko hoe tsy manaraka ny bokynareo nareo raha amin'izany hevitra zany a. Dia no ndraiky iteny ity ary ny silamo rehetra hono dia mitsipy eny amin'ny helo daholo ao anaty bokyny silamo daholo zany a. Fa rehefa avy eo ny voatsiponina tsirairay zareo hoe izy hono mahavoaka tao. Ory olona fa inona ty ianao ke zany na tsy peny amin'ny elo dia efa inona tso no dika zany fa tsy efa mirehetra kila firehetra ao na may mboafa anao mivoaka tao. Ahoana moa no tokony hanarahana zany Andriamanitra efa nanipy anao any amin'ny elo zany dia iza tsony ny inona an'izany hoe mbola ho avoaka ny tao ianao. Andriamanitra mahafinaritra anazy zany mahita anao mijaly mitsipatsipaka ao amin'ny elo ao. Ore olona zany velona zay na fe ekenao fa marina ny bokyny jiosy, lay bokyny jiosy lay zay fa marina isan-kasitrany nefa ny jiosy a tsy zany ny voalaza ao, tsy zany ny voalazany Andriamanitra Abrahama, tsy zany ny voalazany Yahosoa. Zay le vokatry nanovanarany Yahosoa hoe Isaka vo daholo. Ahoana zany ny ivavahany any amin'ny silamo fa zany ny voalaza ao hoe tsy hisy olo marina mihitsy noho ny ao nefa ny bokyn'Andriamanitra bokyny jiosy ry miteny hoe zay rehetra tsy manam-pamasinina tsy mety antavan'Andriamanitra. Ny silamo nefa manaiky fa marina ny sefertora ary marina ny filazantsara, marina dao zany zay voalaza ao dia mivoasoatra nefany a atsipon'Andriamanitra ny amin'ny elo mpanota atsipy aiza marina zany ny silamo ny dikan'izany. Atsipy any reo satria ny bokyny any no miteny hoe marina ny sefertorany jiosy ary marina ny filazantsara. Raha vao marina reo dia ny mpanota atsipy any amin'ny elo. Jereva amin'izany efa tsy ndimony dia voly moa dia namorona boky ary tena grave mihitsy. Inona ny dikany hoe mody ekenina ny tenin'ny jiosy, mody ekenina ny tenin'ny filazantsara dia amizay zany le silamo milaza hoe hainaingeny momba anareo e fa ny anay ny marina. Momba anareo ve zay tsy mandany io eny fa ny anay ny tena marina satria zay manana mpaminany a dia ny mpaminany arabo rehetra ny teny momba anay dia zao ny anay fa zay ke tsy mandany anareo e. Azo ny zareo tokoa ny olona rehetrarehetra profon'izany miara-mivavaka ny kristianina sandoka sy ny silamo azao fa tsy misy ny teny. Patron rainge ny patron reo e miara-manota ny fiafarany. Lazainjareo fa teny ekeny tsika tsy mbola hiditra le zanak'Andriamanitra aloha Yahosoa fa Yahosoa reto zao no lazainjareo any Yahosoa. Yahosoa no tena olona tena faratampon'ny tian'io Andriamanitra Abrahama io. Ary zany Yahosoa zany dia tena manana ny fanahy masina mihitsy. Masoko roa no nahita an'izany boky zany a. Meko anareo ny toky sy andininy rehefa manaraka fa mbola tsy androany. Efa teneko sady le izy
ary zany Yahoshua zany zay manana fanamazana tena nampiakarin'Andriamanitra velona nakany an-danitra ao anaty boky ny Salamo daholo zany manaiky zareo fa tena nakarina io zara ndray izy ao ny sasany miteny hoe maty io dia natsangana ny sasany ndray miteny hoe io satria tsy voalaza mazava taolo izy fa hoe io ndray dia tsy dia natsangana fotsiny dia lasa nandeha nakarina velona zara roa zareo ary sasany ndray miteny hoe maty mihitsy io ka dia natsangana fa ny tena mipetraka aminareo za miteny anareo enina zao teniko zao fa hifanenina amin'ny Silamo angenareo tsy ho elatsony ary ady amin'ny Silamo angenareo tsy elatsony ka rehefa tsy hainareo ny mamaly anazy dia tapaka ny loanareo hinan'iny mahitsy be ny teny matoy eny a mampianatra zany dia maiza miady fa rehefa ny teninareo ary nyjoro tafamarehana dia izy ary mety ho voatonanareo anaraka anareo fa ny tsy faralanjareo marina fa zao fitaka be vavatra ao a dia manaiky fotsiny zareo raha resaka tamin'ny Silamo zay tany Komora dia napetraka tamin'ny Silamo ty fantena ty hoe nareo ve tena te hiaraka amin'io fihavanana Silamo io fa mba te hiara tao ihany nareo na itsy be ny teny ty ranga taxi chauffeur ty hoe raha iza manokana io tena tsy te hiaraka amin'ny Silamo zany mihitsiny a fa hainareo ihany ry ny histoirana eto fa tena sarotra be satria ny tanànay dia pays musulmane dia sarotra be mihitsy ny miala amin'le izy dia manaradreny rano iny fotsiny izy misy ary izy io tetraka karaza-pivavahana silamilamo ihany fa hatrany dia nataonjareo aza lamo misy fa tsy mety raha vao tsy manaraka any anazy zay zany librana amin'ny Silamo nefa za misaotra ny Yahoshua fa tsy misy idiran'izany tso zao fa rehefa andro farany zay voalahatra ho any amin'ny fiainana mandrakizay na Silamo aza anao tsy maintsy manaraka ny Elia ianao rehefa voalahatra ny amin'ny fiainana mandrakizay fa tahaka namoana an'ilay kristianina sandoka ny andro Jesosy koa ny amoana an'ilay Silamo rehetra niaraka tamin'ny ala hiaraka amin'ny Yahya vasy Yahoshua amin'izay hiaraka amin'ny Elia izy zay etrandray aloha nareo zay na tonga natentareo hoe memafy amin'izay ny lalatsika eritreto fa zany Silamo zany maneran-tany zany ary raha Madagasikara dia efa misy vaninandro tsisy miantra rehefa tonga ny Ramadan fa tena kalazaina maneran-tany zany ary malagasy ary mijanona miasa daholo fa ny fetin'ny Yahoshua kosa tsy mba misy an'izany tsika moa tsy raraha zany zay koa tsy mila zany ny anay a Yahoshua anay dia ampy anay zay ny mankalaza azy dia efa mety amin'ny Yahoshua anay ary mahafinaritra ny Yahoshua fa ho hitatsika eny ihany toy ay zay anao tsy babababa anatina ny Yahoshua e ay zay ho hitatsika eo a zay tsy miteny betsaka aminareo fa ho hitatsika eo foana ho hitatsika eo leo ndeha fotsiny teny misy antony matoy Elia mihitsy nanao karavanina tandroany nanao bapamperany-tanàna nanao publicité ny Yahoshua midika zavatra goavany iny Elia nandeha iny nanareo tsy mahita teo hitanareo hoe za babogosogosy any ve za tao zay na ty raha idokan-tena ohatray iza ny tokony idokana ratsinareo any sa ho aratsinareo za le be fialonana amin'izay dia mialina anyray inona zao ny alonanareo any otrikely ny Yahoshua zanaky ny avin'indra zay davy dia hialina ny Elia e nareo ny tokony fahalibeta fa araka amin'izany Elia zany tena izy dia sambatra ny zana hita bebe ato tena ohatran'ireny iny reny bebe da naka be inona ny nataondre takizy etrehtra manodidina reto
ka bebe ty perekekekiny tanora kely dia tsy hita zay atao mahiny tsara vero bebe mahiny tsara bebe hita mafinahitra enonao foana ny teny ely aza matahotra izany inona ny histoirany Yahosoa aza Yahosoa lazainy silamo fa tena avy amin'Andriamanitra io ary mazava azy avy any Israely izy dikan'izay satria nateraka tany Israel izy zay ndraiky tsy sany silamo mihitsy ny teneny hoe nateraka tany Arabo izy tsisy an'izany aloha tena any Israel izy fa zareo no mitomany hoe zareo ny tena mahay an'le momba n'izany rehetrarehetra zany zay ny tantara hoe ny silamo indray eo no mahay an'izany dia avadika zareo hoe mpamina ny silamo amin'izay tokony arahanao amin'izay amin'izao andro farany zao ny vadika ty ta zay kely manome nga moa tsy mpamina ny Arabo io arahany zareo io hoe mpamina ny silamo no arao amin'izay ary be dia be mpamina ny silamo zay Arabo fa nibaka amin'ny teny dadabe Mose mihitsy ny ary valohantsika hiverina mihitsy ny amin'le teny rehefa tonga tao amin'ny Yahosoa amin'izay Yahosoa nefany manala ny fahotana ary tsy manota intsony zay miaraka aminy zao hitantsika zao ny silamo reny nefany mahazo manota mihitsy rehefa miaraka aminazy tsy mahafaka fahotana zany ny silamo zany hoe dia hifanaraka aminareo zany hoe dia mitombona zany resaka zany aminareo tena misy famitana mihitsy eo amin'le silamo zany sa tsisy famitana famitana kitsirano mihitsy nele izy satria raisinao le boky marina raisinao fa marina ny evanjely raisinao fa marina ny Sefer Torah na ao amin'ny Sefer Torah ny jiosy na ny evanjelisy na ny evanjely boky ny evanjely reo samy laza fa tsy tia fahotana io Andriamanitra io nefa ny boky anjareo hoe fa ny silamo kosa dia tsy afaka ovaolona olo marina fa nipaka ane zany teny zany mazava dia boky rysorasoratana fotsiny io amitahana olona ny dikan'izany nentina amitahana olona fotsiny le boky ny dikan'izany le boky ny silamo ary tsy mifanaraka amin'ny zavatra voasoratra mihitsy le izy ary amin'izay dia Yahosoa mamonjy olona zay ny tena Yahosoa zay nateraky Maria ary teraka tany Israel ary nanaiky an'izany koa silamo Yahosoa milaza mihitsy hoe aza manota intsony fa mpanota tena vereny amin'ny elo ny silamo nefany ary mametraka teny mazava be mihitsy hoe ny silamo rera dia tsy maintsy makany amin'ny elo fa avy eo voasotomina tsirairay mba ahoana moa zany saha zany aminareo fa zany ankely eo dia tsy fantatry mivavaka ao zavy re olona mamantatra zany hoe tsy hipeny amin'ny elo ao zay voasorona tao iza ny hipetraka ao amin'ny toerana io iza zareo nipetraka ao raha misy silamo tonga netra izy vao tonga tsany hoe inona zany iny voalaza ao hoe zava-dozany izy zany sary zany zany no pirofo fa tsy mandeha ao anatin'ny marina iny boky iny zatra ny boky ny tefitefeny zava-dozany izy zany lazainjareo fa Gabriel hono nanoratra nanome ny boky iny ale mpaminany zareo ny anaran'io Gabriel io novain'zareo hoe Jibril indray mara zany Jibril ozy ry zareo ny anaran'io zany Gabriel zany nefa no niseo dia tamin'ny andro ny Daniel mpaminany ny Daniel no mifampiresaka taminy ary Daniel mpaminany Israelianina io tsy azonao lavina rehefa mpaminany Israely satria ny lalàna ao anatin'ny boky Mose dia hoe mpaminany Israelianina no aranao ka raha vo Israelianina le mpaminany dia tsy azonao lavina ary Daniel tena mpaminany Yahva mihitsy ary tena niresaka tamin'ny dada Yahva mihitsy ny Daniel tamelan'ireo anjely zay nirahana ny teny taminy raha ohatra ny ary ke Gabriel niresaka tamin'ny Daniel iza ke ny anarany Andriamanitra natsony Gabriel satria tany Israel izy no mifampiresaka tamin'ny mpaminany Israelianina iza ny Andriamanitra natsony Gabriel fantahina mipetraka meny Gabriel le boky ho an'ny mpaminany zareo silamo
nanina novaina iay no novaina iala any anarana atao. Hitanareo amin'izany hoe tena misy zavatoza tena amina tambo mihitsy misy eo. Mpiara miasa amin'ny devoly daholo rehetra rehetra. Iraka na devoly satana fa tsisy maraka an'izany io. Peraka amin'izay ny fanontaniana. Ozy ny tenin'ny Mose, satria ekenina ny tenin'ny Mose, zany zany efa izy daholo zany. Mpaminany Israelianina tsy maintsy arahanareo. Iny nefa mpaminany zareo amin'ny Silamo. Mpaminany arao aneny aho e. Mifanaraka amin'le soatra masina ao Sefer Torah sa tsy mifanaraka. Nefa zareo milaza fa ekena ny Sefer Torah tena avy amin'Andriamanitra mihitsy io. Ka raha avy amin'Andriamanitra ny Sefer Torah ny anarana amin'ny soratra hoe Yahova. Nanenina novaina ala fotsiny zao. Avy any amin'iza zany zao zavatra zao. Avy any amin'ny devoly mihitsy izy sary zao e. Mbola fitaka avy any amin'ny devoly hatrany amin'izany boky zany. Vo fitaka daholo mihitsy. Profon'izany io mpanota io. Ny zatra nampomeny fotsiny dia voalaza. Zareo re mba miady izy koa tsy mpanota intsony. Ozy a tena reto re tena mavita mivadika kitra zany ny boky ny azy ato milaza hoe mpanota amin'ny tsipeny amin'ny helo mihitsy ny zareo. Andriamanitra zao ny feny sambatry nareo ry zay da any Ahosoa tena mba mijoroa hatramin'ny farany. Sambatra loatra nareo maheno zao teny zao. Zay petra amin'izay. Ka rehefa mba naheno an'izany teny zany ihany dia mba maiza tena miova amin'izay. Vonjeo amin'izay le fananao fa zany rehetra zany ke planina na devoly taona e. Zao no nandamina ny devoly anazy zany. Resantsika re bodary efa avy ao. Ary ty Elia ty raha hifosa zaiko zay reto hoe Elia tsy mifosa fa mandrava. Patron ray ny patron an'ireo lone le pampanota. Ary ny sakafon'ny lone dia le nanaovany ny Adamasiva Adamasiva hoe dana manota ataovy izay divana amin'Andriamanitra. Hatramin'ny farany zany dia ampiadiny olombelona amin'Andriamanitra io lone devoly io a. Dia naniraka an'reto Andriamanitra tsy izy reto izy. Zao ny tantarany Andriamanitra tsy izy. Rehefa voaroaka amin'izay aloha ne tao amin'ny lanitry ny lanitra tao a. Niaraka tamin'ireo anjely be lehibe naman'ireo dia nanafika tao ambony tao zareo satria nivoaroaka izy. Ambony raha paraporo aminareo a fa ambany raha paraporo amin'ny avy any ambony any. Nanafika an'ireo domaine ny Andriamanitra tsy izy. Ny extraterrestre be dehibe tao anatin'izany toerana misy ny Andriamanitra tsy izy a. Nahitany an'ry Ala, ry Lone, ry Ea, ny be dehibe mihitsy ny karazan'Andriamanitra tany amin'izany toerana zany a. Ary samy manana ny planeta daholo reo. Ary ny farany tamin'izao moa dia misy io Jesosy io. Jesosy mipetraka ary amin'ny planeta ny Andromedéry 2,5 millions anne-lumière miala amin'ny taninareo. Fa saingy tsy tonga ny mitinareo na dia maniry hatrany aniratra any amin'ny inona daholo ny maniry aminareo ohatrany. Asa sampinareo fa ohatra tsy maniry. Fa tsy ho tonga an'izany mihitsy nareo ny dikan'izany. Reo Andriamanitra tsy izy reo a no ny rano nolona eny hidina anakety. Ny rany amin'izay aloha Jesosy Jehova. Ny rany avesy Jesoa. Patron ray reo. Katolika Romana no tamin'ny voalohany tany hoe Jesoa na Yezo tamin'izany miaraka amin'ny Yahvé. Azao fa tsy izay marina tao. Fa mpanota daholo. Avy anay mba hanota tsaratsara kokoa. Dia nasiana indray ny protestanta. Satria raha ity ny original dia ianao mivoaka dia hoe mba hanatsaratsara any vao mpanota anao tena izy. Satria ny tenin'Andriamanitra tsy isy fisarana ao aminareo. Ny saraka kokoa indray ny dika zany. Zany eke tonga na tena hoe tsy azo angalarana takany zao Yahosoa zao e. Fa raha vao misaraka amin'ny Elia ianao dia mpanota ianao ninina ho ataonao. Satria tsy isy fisarahana. Dia ny sasamoana nanova anarana amin'izay dia zay zany ianareo. Dia aza tambatambatra amin'ny ety any aty. Taka ny tiktak do zao a. Ny aza natao hoe Yahosoa
avy any laran'Andriamanitra hoe Yaho. Nefa raha ny tic-tac doa na misavy lalao moary mamosavy ane zany e. Zava-dozy za tsy zava-dozy aminareo. Natria za efa nyteny tamin'ny tic-tac do hoe tsy mety ene io ay. Maninona raha manetry tena manaraka an'ila rehefa fantatrao fa marina fa zaiko teo ambony sy teo lohany ny hafarany dia tic-tac do milalao vazimba ny hafarany. Aza mba misangisangy an'izao fampianarana marina zao fa tsy maintsy sarany eo soa io na tia na tsy tiany, tsy maintsy makany amin'ny manondrana sy tsy mety foana ianao a raha vo eo soa zany ianarana kitikitiana sy anaovana zatra fi afa marina loatra dada iavasy eo soa ary marina loatra tahaka anazy Elia. Zay patron ray reo tanjona atao manota foana ny olona novaina le anarana modiny raisina ny baiboly a fa novaina le anarana vo niova le anarana novaina Jesosy Jesoa novaina Yavé Jehova automatika mivadika mpanota tontolo ny kristianina sambo rehetrarehetra. Navoy devoly sa tsy navoy? Navoy sa tsy navoy e? Lasa mpanota daola ngeny olona zao e, lasa mpijangajanga ny fiangonana zareo raha dia fiangonana fijangajangana zany tenako eo nareo zay tovolahy sy tovavy makaty a mitady any Eo-soa dia ty fa tsy hitady vady. Ary efa mananitra amin'ny rehetrarehetra vehivavy sy lehilahy hoe tena raha mbola azo atao aloha aza mamanambady sony tena gravy any eo any zary tranga oriana kely ao e. Toy zany hoe any melohan'ny agravy atsy rehefa za andeha aloha za sitra ny ay elo. Ianao raha tokony manomana ny dianao mba ho tiany Eo-soa mba tonga ny Eo-soa hiaro anao hatramin'ny farany. Sambatra ny enao célibataire araka amin'ny Eo-soa io e. Fa manambady ane ka tena sahirana satria anao tsy mahanetretina fa tsy ny tenanao ihany entinao mitsoka any. Mba exemple ambabeko anareo dia afaka mitsoka any ianao raha dia mba hoaninao any zay hitanao any anana kely fotsiny na amin'izany ake tsy misy akanjo sakafo teo foa miandro matina any eo e. Tango hoanina manta daholo ny zava-rehetra dia hoanina manta eo rehefa mbola teo velona dana mitsoka any any aloha fa tena miteny reo fa hitsoka anareo na maty nareo fa za aloha mandorotra hoe dana mitsoka sitrany azo dia mba mety mba hananina ihany. Ary le fatena apetraka reo taminareo rehefa tonga zany vanina grave be zany mahazo mamavy hoe valy eo mihitsy fa tsy nareo no mamono voalohany kosa. Tsy mety kosa zany ianao ny amono voalohany. Fa raha miaro teny nareo tena tsisy fahabedezana efa nampiandry tsy moka akory nareo na Eo-soa miteny hoe dana amizay mitondra sabatra ary tonga amizay mitondra anareo le sabatra. Ny sabatra moa ndray hoe tenin'Andriamanitra ny sabatra maranitra reo lela vo ny apôstôly efa mahay tenin'Andriamanitra izy ary ny ampianatra ny izy ary efa mampiandry le tenika izy ndray hoe ny ampianarina hoe dana mitondra sabatra fa le ady hoatrehany dikan'izay hoe aza manaiky mivonovonoana fahatany any. Anao tonga na mitenanareo hoe raha vao tena tonga mantsy zany dia tsy hitanareo tsony za eny aho fa za tena tsy afaka miaro anareo na eny arovampianareo eny akekikeko eny ile tenareo manana fahefana niaro anareo mihitsy ny ary mba sena ny akekikeko eny kanefa ny amin'izany fotoana zany efa ty tsy aty Madagasikara tsony fa vokatry ny atezeran' zareo avy any mihitsy ny ary io manenjika anareo aty io izy. Za moa tonga na miteny tena mijoroana reo aza midaladala mihitsy e. Nareo ma tsitsy hoe mbola milamindany rehetra tsitsy ianao dia mitantara raha mba hainareo moa ny zavatra misy any ampitan-dranomasina any amin'izao. Izy koa ohatra milamindamina tsy milamindamina tsy hita hoe ahoana averiny any
toizako an'le teny sasy toizana tsony foka zay satria ohatrany efa matoronareo vao miray sy fateny iny izy toizana kely toizana kely sa toizana be aloary toizana eo amin'ny antonony zany amizay dia mahazo mety daholo retraretra satria leo maly efa tany amin'ny efatra sasany vao nindrakanina dia misy tena hoe da haiko se tsy aleo ve miaraka amin'ny Eosoa foana toy izay nianina tao iny dia novaingy zareo le anarana vao niova le anarana afetsiny demony a tsisy afaka tamin'ny fahotana tsony fampanota davoreto nanomboka teo inona amizay ny ataony zareo ankehitriny rehefa resahana amizay izy nenay zay voasoratra ihany voasoratra nefa ny résultat fantany fampanota izy ary tsy afaka miala fahotana fa tsy te lala mihitsy izy satria ny devoly miteny hoe io ny marina dranono anareo a nefa izy mafantatra hoe misoatra masy nefa miteny hoe tsy manotaintso zay miaraka amin'ny Andriamanitra io iny ange tsy niesorona teo iny tsy afaka nanovan'iny ny devoly satria tena teny marina iny fa iny nataony devoly ianarana nogotony teo dia nataony Jesosy Jesoa tonga amizay eny a mampianatra hoe ny mpanota makany amin'ny elo taity izy ohatran'ireo tongeto io fizy menakavy le tsy tongeto miteny hoe nenay zay voasoratra ihany voasoatra dia ozy sasany hoe nahy tsy pazany eny amin'ny elo ny tsy mirazy fa nazy eo ihany ny ao nareo nge na ino an'izany koa fa tsy zany navo ny devoly sa tsy navo normal lely a mandravarava sa tsy mandravarava roa arivo taona nanim-pazana ny olona any amin'ny elo a tsy isy manaiky an'izany tsony a sany ozy nareo andro ny fandravana so sa tsy andro ny fandravana andravo le rina sa tsy andravo ary ny zanaka kely nirina rehetra zanaka nirina reo sa zafikely dia ny zanaka nirina ry zafikely zanaka anankiray sy ary isy teo a dia zanaka nirity mianatra lava tombotra be taiza ndry vonjeo ny fanahy sa mbola tsy amonjy fanahy ny mbo iaraka amin'ny tovolahy ihany botrina ny kibondry voagagy ndry dia miezany rehetrarehetra ndry a io any le ny teneninay eny aza botriny io kibo io ka izy akeny mpampiana tamin'ny rivotra rely tsy atonena ninna mandiraka kely ihany ady mandiraka za efa nyteny tamindreo vonjeo ny fanda jereo nge mamandry ary nitomany ny rina tamin'iny nietsika be nga le fanahy faly be le fanahy na lehibe ny Eosoa reny le miaraka amin'ny Eosoa rety rehefa tena ty be ny Eosoa mandeha automatique reny ainy Eosoa ainay mamantatra hoe zany ranomasony foroporoniny zany satria misy aminareo ke dia mavita mamorona ranomaso akitsy rano fotsiny eo hoe io dia terena fotsiny le motro io age tsy terena otra zany ma mandeha automatique amin'ny amin'ny fitiavany vo mera matehitra ny Eosoa mahita mamody mitomany io fa reny olona tena mitomany amin'ny Eosoa reny tena ny fony mihitsy ny malahelo ny fony mihitsy ny marary tahaka nirina drany teny tomany be ny le oske dry zay le nirina kely mba manarany reny lana mamandria ary ny azy azy ndry mire de tonga zany ndry amin'ny lany eo amizay reo mbola tsy andeha amizay reo okalo relia tena leo zabe sy andreo fa mba tonga ty any tandroany dia barareo tianao mba miteny a fa tadiavin'ike mamandrio kelikely hoe raha mba te zao neny mba niteny tamina hoe andao rakizy ho any amin'ny Eosoa andao rakizy nareo koa ny tratan'izany teny zany fa tsy izy rehetra sonareo mijerijery anazy io hoe misy aminareo nge mody tombeo fa zavatra tsy akaty zany fa afaka eo taony fa ny tenin'ny Elia tsy ho an'ny olona anankiray koa raha miteny izy ho anareo rehetrarehetra ny tenin'ny Elia
fa sambatra ndreo rehefa tongety kosa dia mba raroty le fiarahana amin'ny Iosoa takan'izao. Zay no tiako tenenina hoe manarany dian'ny mamanao ianao. Zay tsara ny nalehan'ny mamanareo dia tsy izy rery fa homanareo rery izay nanaraka amin'ny mamany ato. Taritin'ny mamanareo ny amin'ny lalana tsara nareo. Zaranareo raha taritiny tamy fa tsy nitaritina anao makorely nareo voagaga eo. Azo ve sa tsy azo? Ratsy sa tsara ny nakaon'ny Iosoa? Ary rehefa tsara dia manarana azy foana amin'izay. Aza mijanona tsony. Toizo ny fiarahana amin'ny Iosoa. Ary zany zanaka misy le kely vaviny, le vavikely. Aiza izy? Io ny zanaka misaka io izy io. Dia ndraiky tena tsara fo kely. Avy ity aloha mba tsy rehefa ny Elia kely ndry. Ato meny Elia anatra ndry dia tadidy ny tsara amin'izay a. Rehefa aiza ny dadanareo? Io ny dadany misy. Ay mo vadiny misy. Sondria izy io minarandry. Misaina. Misaina. Tena tsara. Ito mba tian'ny Iosoa. Andry. Dia misaina tsara. Tsara be lalana andehanan'ny mamanareo. Aza misaraka amin'ny trony. Mafy be za hitranga olona kely ao. Tanora kely. Tena ratsy be sa hitranga olona. Tazomy foana ny tenin'ny Elia. Dia tadidio foana ny fananaran'ny mamanareo anao. Azo. Aza alaina tsony ny zaka tsara efa nananandry. Fikiry mafy mihitsy. Dia eto miady amin'ny aorinao. Azo misaina zany. Dia mahery foana hatramin'ny misaina. Dia mahery foana hatramin'ny farany. Tsy mila matahotahotra izay miseho. Fefa ny teny Elia hoe hoary foana za hatramin'ny farany. Azo misy. Dia endry tsara. Tsy hoe hoe tsy eto tsony Elia malaza nandehandeha Elia dia lasa ny adaladala. Tsy manao an'izay. Azo ve? Lesinao andry fa tsy ho an'ny rery fa ho an'ny tovovavy kely 12 taona reno matsy mbola kelikely saina tena marina dia mora mivady. Aza mivadika zany. Na izy an'iza mampitahotra. Na izy an'iza mampiorooro. Tazomy foana ny tenin'ny Elia. Tazomy foana ny fanalaran'ny mamanareo. Azo a. Azo zay a. Da tidy tsara zay teny zay a. Da nazay ry rampezaka dia tahinao soandry. Dia ozy nay sasany hoe zaka nge toko mba hatsona ohatran'iny e. Ka izy voafidiny Iosoa eto fa tsy zany. Ny antony mantsy Iosoa mijeren'le fo. Le fo foana ny tena jerevany. Fa tsy koa ny fihetsiketsehana mba mihetsiketsika anao mba hita tsy zany. Zay mijeren'le fo zay. Dia rehefa tiany Iosoa dia atsony avikenengenao ty. Fa iny ny akana fananarana dia ny fananarana ho an'ny rehetra. Mafy mantsy ny zahatra hitranga olona kely. Zay ny mahatonga ny Elia amin'ny teny hoe mbola mety ho possible vita ohatran' zao ve tsika eny amin'ny herintaona ohatran' zao. Na ianareo ihany raha mahafantatra hoe tena ohatran'ny sarotra. Anio mba mifampiresaka ena hoe raha helinareo zany teny eny anandeha teo zany. Tataka ny ahoana ny tranga ny dikan'izay. Fa automatique ane ny olona rehetra hitsangana anenjika tsika automatique ane izy. Dia ahoana? Mbola naraka ny Iosoa sa tsy naraka ny Iosoa? Ahoana e? Zay rehetra menatra dia mbo menatra anazy koa ao izy Iosoa. Zay mandana ao izy Iosoa dia mbo lavo koa izy. Ahoana? Omenatra sa tsy omenatra? Andà sa tsy andà? Andany izy. Tena say iady amin'izay hatramin'ny farany zany. Zay nirensena malesa. Vonina. Tandre mahasosy tadidy zany teny zany. Tena ho tadidinareo ve zany teny zany? Tena ho tazonareo hatramin'ny farany ve zany teny zany? Vetsarinareo. Hitanareo an'izany fa tena manakaiky ny fanampotena.
mba tsy lazako hoe fa tonga ary rehefa mandeha ary rehefa mandeha ny fanampoteny Andriamanitra ts'izy a tsy anaiky mora kory reo ady io hifatratra any aminareo resaka io efa nyteneko ny rehefa hatramin'ny elana izay ka hoana hevitra sa tsy hevitra aza mampiresaky aza mampiresaka ho ay ary eno ihany no voalevako an'le tantara mbola tsy nisy fampahoriana ohatr' zany tamin'ity planeta terre ity fanony amin'le olombonjena sy l'olo voavotsy dia nahafoezana le fotoana mafy loatra le izy fa inona mampamafy azy tsy ray andro le fampijaliana tsy roa andro ny fampijaliana hoe vita ihany rehefa aveo fahatezerana biby le izy matsy zany na tonga anelany sy maly teny hoe tsy maintsy mivoaka goka fa ery any tsy maintsy amoaka azy tao andravarava ery any tena marina ary mifaratra any amin'ny goka zany resaka zany zay no mahatonga ny goka mamoaka hafa eny amin'ny lanitra ambony eny satria tsy tantsozy atao a satria le olona tsy maintsy anaraka ny ely any atian'le olona na tsy tian'le olona zay voalahatra ao any amin'ny fiaina ohatranareo dia manaraka ny ely automatika ao afara ao zany mahatonga namelny olona vazavaza be ao fa nga anjarako mamoaka anareo ny anjarako mampiandra fa mamoaka fanamasina zao asan'ny fanamasina zany ary andana am'izay nareo mandeha ozy Josoa taovy tsara ny asanareo ampanatona ny ely am'izay ny olona ary atao maheno teny ely a atao mijery internet atao mahita ny ely a ay misaotra betsaka eo fa malalaka anjarany fanamasina am'izay misitona ny rehetrarehetra rehefa tafasitony izy anaraka ny ely a tsy maintsy ho taitra daholo zao tontolo zao fa ahoany zany ary ny devolo no taitra be am'izany mihitsy hoe tena ahoany ty orakizy orakizy okizay mba manao ny ataony kory zareo ambony dia tena anenjika izy ary tena anenjika mafy anareo mihitsiny izy ho tezy zao tontolo zao rehefa tetsy izy a hifatratra ao aminareo izy efa nteneko anareo izy aona le fampijaliana anareo tena ny farany matsiravina sy tena matsiravina fa biby io mampijaly anareo zao ny teneniko aminareo tsy mahakasika ny fananareo zany tsy hoe tsisy dikany mihitsiny io satria fa vaninandrony zareo io fa nitandrony zareo amin'io any dia zao atao mivadika amin'ny Josoa fotsiny nareo ka raha vo nareo ny tsy mety mivadika amin'ny Josoa dia izy no resy amin'izany fotoana zany tadidio zay teniny Elia zay raha vo tsy mivadika amin'ny Josoa nareo a resinareo goga resinareo bibilava resinareo satana devoly a resinareo lole zay petranareo ny olona zay mijery dia anesoeso nebatebaka hoe zany olo ny miaraka amin'ny Josoa le olona mijery satria tsy mahay mijery akoatra ny hita amin'ny maso fa ny tsy olona kosa zay mampijaly anareo sy mampahory anareo dia ny devoly satana zay mitazana ny momba anareo dia hiteny kosa ny izy hoe tena tsy nety nivadika ty tsisy sainy ty ary dia tena ho tezitra mafy mihitsiny izy ary ampahory anareo a hatramy manapitra ny ainareo fa zao foana tenenina hatramin'ny farany hoe nenay Josoa ihany ny fantatray hatramin'ny farany Josoa ihany nenay hatramin'ny farany Josoa natorin'ny Elia ihany ny fantatray hatramin'ny farany fa faly be Josoa hijery anareo
de Jehosoa mahita ny fampijalenareo a tsy mahazaka an'izany izy fa Yahosoa miandry anareo le hiteny foana hatramin'ny farany hoe nena Yahosoa foana hatramin'ny farany ary tsy ala amin'ny Yahosoa niny nataonareo zay ny antony andefasana zao azakazaka be aminareo zao hoe ndana miazakazaka daholo nareo satria lay fanamasina tsy mety mipetraka ho ampanao ratsy nefa le fanamasina mihitsy no miaro anareo amin'io andro farany io mba hafahany fanamasina miverina aminareo mba hiady ho anareo andana mamalim-bavy any Yahosoa anareo tena ataovy maximum daholo am'izay ny zavadrehetra fa tena efa tsy voatana intsony ary tsy azo tazomina fa mandeha daholo ny zavadrehetra ary tonga ny fotoana hanapotena anareo dia izay le mahatonga le hoe mbola mety izy kato masy ave amin'ny herin'ny taona ohatran'izao satria mandeha be le fanenjena dia efa samy ny eritreritra an'izany nareo rehetrarehetra reo hoe ho zakanao sa tsy ho zakana fa dia nyzao ianao dia efa manomboka miady ho amin'izany sary zany zay le hoe andana miezaka mafy tena mampiseho fitiavana ny Yahosoa maximum ianao manao an'izay apety lalanao amin'ny Yahosoa fa aleo ny olona daladala tsirarany tena anao izy roany aza marazy olona antsononareo zay no mahatonga ny tenina verina farany hoe tsy atsona mihitsy ny olona fa tsy tiany Yahosoa gagabe mbola antikrista hoy ny anty Yahosoa mbola tonga teto ma anga misy horaisinareo ato efa tsy miantso aty Yahosoa tsona igny ato tonatoana tena diso adresy reny tsisy horaisinao tsony ato ny manana horaisinato sisa dia le olona avy any ivelany zay tsy mbola nyteny ratsy mety niteniteny foana izy fa iny amin'ny tsy fahalalany fa rehefa tonga saina izy a tsy mba niteniteny foana tsony izy reny mbola afaka makaty ny tibe any Yahosoa ohatranareo mba tonga anao manao nintsy ohatra hoe aza molo tenitsony iny e marika ny fiarahanareo amin'ny Yahosoa iny iny no pirofany Yahosoa nareo dia aza atao mpivelany fa ao anaty amin'izay pirofo tsara eo aminareo mihitsy iny hoe aza manao dintsony zay petra amin'izay pirofo tsara be mihitsy sambatra be nareo no mensirianany iny fa very Yahosoa iny dia fikiro iny tsy very zay petra fa fahatsiarovanareo any Yahosoa iny hoe nataony Yahosoa ity amin'ny tapikandrina mihitsy le teny hoe aza manota intsony aza mety mandeha any amin'ny lalana tsisy tsony fa asakasaka ao zay mbola andeha any efa nampitandrema efa nampahafantarina ianao a anao ny ianao dia aza tenao hoe za kosa aloha Elia mbola anota fa tsy mety fa re aleo vitany fahotato ivirina am'izay ataka rehetrarehetra aza manatena zany tsiny ianao tsy vendrina akory le devoly ka tsy amonanao mialohan'ny fotoana am'izay ary ianao mato mbola andeha anota za mbola nana fahefana tsara ianao e hovonony ianao ka aza mety tsy am'izany dia aza manao any devoly vendrina fa reo mba misy saina ihany a na dia vendrana aza fa vendrina misy saina ihany reo zay mezatsika ikakakakatsika lotsy ataovy tsara le fikakakakana ratsy ne maneso
maiza miady hatramin'ny farany mediva hatramin'ny farany aza manaiky simba zany mihitsy na manaiky opite faharovo ny fahamasirana tazomavy ny fahamasirana andana miazakazaka fa rehefa miazakazaky nareo a mandresy nareo dikan'izay zao aza janona intsony ny fandehanana makaty manoro hevitra nareo mihitsy a petra daholo aza janona intsony no mandeha makaty fa aty sisa ny fandovozanareo esy ainy mampiena ny herinareo tsy fandehananareo makaty ka manoro hevitra ely aho hoe aza atao tsonony zany hoe tsy andeha monjy fivoriana zany fandana mamonjy fivoriana foana taritarito eny ny vatanao na dia marary aho afa-tsy nefa tsy afaka mitsangana tsony tarito foana io andeha aza asiana fotoana ijanona io any an-trano zany fa raha mbola misy foanany hoe afana mamonjy fivoriana masina andamo fa eto ihany sisany manakely io teny io fa nany amin'ny radio io fa tsy mety tsony io rehefa kelikely io fa ho foanany eo ah io radio io e ho foanany ny télé zay na tonga nateny taminareo hoe any amin'ny internet mijery sisa ino tsy taninina zay tsitsitsitsy azo atao iny fa zany Elias zany ake tena andeha hiady am'izay tena hiady ary raha voalatsy Elias andeha hiady dia tsy maintsy mifantatra aty aminareo am'izay io rehefa tsy hitany zay ho atao dia tsy maintsy aty aminareo izy ny mandeha ka maiza miady ny dikan'izay aza miteny hoe vahiny a tsisy ny teny azany tsony fa zao ny teneninareo mpiady aho any Ahosoa aza manota intsony azo eritreto hoe am'izao fotoana zao ny saraka keny amerikanina tamin'ny otaniny ho rava ho azy io otany io fa nytenenina koa zany tsy maintsy rava io dia nitsangana ho azy France i Frantsa indray zao mandeha mizara bomba nucléaire manodidina anazy dikan'izany antsy ady amorosika dikan'izany nefa dia anatin'ny bokinareo any misy miteny hoe i Frantsa ny rava voalohany io tsy zay anatin'ny bokin'ny ziady any zany fampianarana zany ake fa elana izy zany e tsy vo tamin'ny herinandro ake zany na tamin'ny tapabolona tamin'ny ray volana efa mataona ny maro ane zany teny zany tsy haiko iny taona iny na tamin'ny taona firy iny na tamin'ny taona firy fa zao a tazomy ny teniny Elia azo zany zao sady mitory teny mitehatory ny masoko fotsiny atao kely britika efa ny teny mandeha any masoko matory fa ny teniny Elia mandeha zany hoe zay mampety an'izany ko zany ma Elia ny Elia Elia nge tsy mitovy aminany fa zao a ho an'ny vahiny aza manao ny tenanao tsinany hoe vahiny izy zao le vahiny eto mbasangany tany hoe za zao vahiny zany ajakana ambony tany ajakana ambony tany mahafinaritra dia aza manao ny tenanareo za vahiny fa zao teneniny zay efa miaramila ny Ahosoa manomboka zao zay zay ane maro mivoova joro tsara hatramin'ny farany mandroso makany amin'ny Ahosoa am'izay hatramin'ny farany namparea zao le vahiny omaly reny fa tsy mba afaka nyteny an'izay izy zay le izy ny amin'ny laty izy zao tsy fantatra na ho avy eo na tsy ho avy eo iaingany e mbo tonga eo dia mba afaka miteny eny am-pony eny amin'io hoe zako mohatra zany Ahosoa fa hafa le tonga 4 dia hafa le tonga 5 reny kosa vena me voninahitra ny Ahosoa azy niady mafy ho an'ny Ahosoa hoe zay araka aminao foa ny Ahosoa tsy hitovy amin'ny efa tsy tonga tandroany izy a sambatsinareo raky izy a ngala mame voninahitra ny Ahosoa daholo zay tsara io dia sao a faranatreo ny teniny Elia tahina soanareo rehefa rariva mirava atsika vao misy vavaka ho any rehetrarehetra fa tsika alinalina vao mirava azo alinalina be mihitsika vao mirava dia
andetsika aloha inambary tsika aloha a dia manova voky tsara fa manomboka rehefa tapitra amin'izay ny sakafonareo a dia mandihy amin'izay tsika mandra-palin'ny andro dia idio a ataontsika di fisaorana ny dada iavasy eo soa satria izao ny antony matonga atsika mandihy misaotra anazy mianaka voavonjinareo a avitrinareo a tafitasoanareo amin'ny azakazaka any amin'antilanitra dia misaotra azytsika rehetrarehetra zay a dia mahazo toeranary a dia andana sokafo ny vilisy vilany a dia hoaniny vary sy ny loka tena ataovy mahafinaritra be ny fiarahana amin'ny sakafo eto a hoany eo soa daholo zany danara amin'ny sakafo daholo nareo ilazana zany le bondoany sy any GLL rehetrarehetra mba haverina amin'le président any GLL dia zarain'le président any GLL ho an'le olona tsy nahazo rehetra omaly olona tsy nahazo omaly a fa tsy hoe ianao nanadinony ianao any an-trano any fa tsy nahazo omaly nefa teo omaly dia malakilaky ny amerenany ze matsara-patena fa GLL milahatra atao amin'izay le VP le mandihy malaky lahatra atao amin'izay le teo le filaran'le VP le mandihy teo malaky eto amin'ny tohatra eto milahatra eto amin'ny tohatra eto amin'izay le VP mandihy zao malakilaky mba tsy terena le lalanao ampovoany fa mba misy mandamina dia ahafahana mivezivezy mba misy mpendraikitra mandamina le lalanao ampovoany eo fa lasa mitohana ndray dia lasa tsisy lalana aingakaingana le VP
le ankizy ao ambony eo tokony tsy hidina daholo fa lasa midina daholo indray le ankizy rehetrarehetra verina miakatra daholo le ankizy eo ambony eo fa ny ray aman-dreninareo manatitra sakafo ao verina miakatra daholo le ankizy aloha ny ray aman-drenile zaza zany no manatitra sakafo ao fa aloha tsy midina makaty ntsony le ankizy tsy terena le lalana fa miakatra le ankizy tonga dia miakatra avy hatrany le ankizy any ambony tonga dia miakatra any ambony avy hatrany le ankizy kely efa tafakatra daholo ve le VP mandrapahoman'ny sakafo a dia fa io moa pièce vitera io dia miditra io le VP anambomiadana io zany miditra aloha VP anambomiadana ao alinan'izay ambotitsiry ao alinana ambotitsiry sada be
ataontsika mafy le famezana voninahitra ny aoso koa malagasy le voafity madagasikara enosy zay voany lalàna sabatra be tsika zay da azy zanaky ny avo indrindra nomena fahefana ary afaka mandray anjara ao anatin'izao famezam-boninahitra ny aoso azao ampiditsika indray ny VP manaraka de VP Amboditsiry ao alinana Amboditsiry zany de efa miomana zareo avany Ansada be. Mahery yaosoa rano loatra raha ometsika voninahitra yaosoa zany tena mahery eo avonina ve le sakafo iza de iza mbola tsy vonina
aloha sy tsika anankiray dia miditra presbytera zany miditra le sadabe aloha rehetra kosa miara-mirakoraka mafy eo any ziadia ny ten'Andriamanitra na vita nanova olona tsy ho mpanota intsony manome voninahitra ny Ahosoa daholo le tsy mpanota intsony sy zay tsy te hanota intsony amin'ny presbytera zay vavonina ve maka plasy amizay oso amin'ny vavankasakatsika
malakilaky am'izay no reo mbola mandehandeha ireo. Avao sakafo aty dada avao misotranao zay ny zavatra rehetra tonga andreo ny fotoana zay isakafoananay tanoro sakafo isan-karazany ro rano isan-karazany mangataka aminao dada malala iay avao ny fahasalamana hita io ny fahasalamana hita io da mombana rehetra da io zao sakafo hoanay sy mangataka aminao manokana ny fenoy ny vitamine calcium rony katona ny hery sy tanjaka no sy asana voninahitra nareo mianaka aleluia amen. Masoda ia dia afaka sady misakafo ihany tsika ny teo fa neza voninahitra ny ahosoa afaka mandeha ihany koa eo ampisakafoana dia ny VP AP Floa
voky vary le vava dia tsy mahavita manome voninahitra ny Aosoatsy io. Metsika voninahitra trany Aosoano e. Tika ne sady mihinana no mifaly no mandihy. Zay sa tsy zay? Tsara loatra Aosoa ampidintsika indray ny VP avy any Andoharano fotsy. Zao fetiny 4 mars zao dia nisy kilalao zay nataony JLL atao anatin'ny télévision ACFF. Nisy monina valon'ny fanontaniana dia efa nametoky zay fa mekado anareo dia teny omenay tokoa ny fa izy mety zaka bataina ihany. I maman mo isany namarina atao anatin'izay dia atomboka any amin'ny maman zany le izy satria
izy mono ray aman-dreny ho mari-panajana any maman amaray aman-dreny azy dia faly izahay hanolotra zany cadeau ho an'ny maman voalohany indrindra dia hoentina le cadeau azafady le dia ho atolotra le zavatra zany anaty zany moa ny anabavy asina ino maman fampotra azafady indrindra tompo manangy mavesatra ray aman-dreny ny tenanay dia loka voalohany atolotra ho an'ny navalifalitaniana kely izy fa rehefa aveo azy maman sokafana ny ao anatiny dia aseho any ambasadoany ao sao inona marina ny ao anatiny iny fa sao tsy adinona ny ambasadoany ao soa sy maman miaraka misy cadeau anankiray koa atolotra ny GLL manokanao ho an'ny ambasadoany ao soa sy maman atolotra ny GLL ho an'ny ambasadoany ao soa sy maman anankiroa moa izy zany ndray ngeda be dia ndray kely atolotra ho an'ny ambasadoany ao soa ziady elia sy maman zany atolotra GLL dia eo nareo zanak'Andriamanitra rehetra manafana zany fety zany amin'ity katomarsa ity dia tsy fantatra zay ao anatin'ireo mova dia tsy fantatra fa dia iye rehefa vitany ny ambasadoany ao soa ziady Eliasy maman dia hiditra amitsika satria folonareo namarina fanontaniana dia i maman voalohany dia manaraka ny sivy ambiny efa niteny zay hoe misy telefôna dia zao le anaky sivy namarina reny iangaviana mba haketo aloha eto azafady indrindra fa misy fanontaniana apetraka aminareo dia izy aminareo ny amarina ny valim-panontaniana fa zay mamarina ny valim-panontaniana dia mahazo le telefôna ka iangaviana mba mitonga eto vetivety dia mba hamena micro anankiray na roa azafady hamaliny zareo fanontaniana aleo fa hotononoko le anaran'le olona azafady indrindra hojerevako ato eny any hotonoko le anaranareo dia miakatra tianareo azafady ndaso izy teo inerina mangarivitra iavitra namontana fanja akazo manga bakoly vato maketo aloha eto azafady Jenny Andranoro Lori Faralaza Luka Faralaza Yantra Andranoro Mota Ankady kely azafady indrindra misy fanontaniana anankiray na roa na telo apetraka aminareo raha ihany ny fanontaniana apetraka dia zay mamarina ao anatin'ny 20 segondra no mahazo an'ilay telefôna dia ny ambiny efa kompletika roa efatra enina aiza le bakoly vato azafady ay mo marary tongotra bakoly vato ahoana natao fanjakazo mangy efa ao ay nirena mangarivitra iavitra namontana bakoly vato mbola tsy ao
ao aiza le bakoly adino any atsangano tananao raha ao anao e ay moa iny le marary-tongotra Génie Andanoro ao Lori Faralaza Lucas Faralaza ay le Lucas aiza asavy midiny izy na akisy ary fangaiza raha akisy de tsy ampidinonareo aty ampidino engana le akisy kely Lucas akisikizarana marina ko Yanitra Andanoro mota akady kely iza le mota complet ao eo ary apetrako ary le fanontaniana voatapitra le fanontaniana de manangatana naingana zay mavaly ao tsotra sady mora de mahazo telefôna rehefa mifaly amin'ny aosoa nga ity tamtaona andraso asisitsika ato ovinany ambasadorany aosoa Elia no nivoaka voalohany tany ivelany no nivoaka voalohany tany ivelany Génie nanangana voalohany ony tamin'ny 2019 marina valim-panontaniana lasanao avy atrany telefôna atolory azy lay telefôna azafady midina kely eny de meo anazy eny le telefôna tsy manenina ao ary ho an'ny manaraka de amena le anazy zany na atolory eo le anazy atolory eo le anazy azafady fa misy adininy ny maman de aterina eny le izy azafady indrindra aterina anampavolova ty mbola maman zany ty ao anatin'le cadeau de mialatsiny fa be fanatonoana de ny cadeau manaraka zany de aza mbola miala aloha anao le nazy telefôna le cadeau manaraka zany t-shirt ray de casquette ray ary de ananandreo tsiraray avy zay zany ny anareo de amin'ny heritaona indray manarina raha mbola misy fa efa enjana be le toriteniny ambasadoriny aosoa teo aloha fa de kilo le 4 mars hitatsika aloha de ty ny atrehana alefa soingana raha fa mainky andeha amin'ny programme manaraka tsika alefa soingana zany hoe le nazy telefôna zany mbola nazy t-shirt sy casquette ihany atao ahoana fa voavalinao le fanontaniana tena navoanao tamin'iny ary any ny bakoly mba aterinana azafady le casquette sy ina moa io le vadiny io fa mahalala ny tongony le casquette sy t-shirt aterina kely azafady avy de meona rehefa vety zay de averina any amin'ny panesta ny ina moa ny fitenenana zany fa iny loha ny anay no azonatolotra de hitondray manaraka de efa any ny bakoly fa zataitaitra ianao raha la malala zay rehefa averinay any amin'ny panesta amizay ny micro de indroara micro miala mikitrika mafiana atsika mamy voninahitra ny aosoa ato mafy efa meza voninahitra ny aosoa mbola tsapy za zay aloha zany faly be daholy zay nahazo ny fanomezana avy aty amin'ny mpaminay fanomezana moa zany de iniso ndray tsika ny amin'ny fitohizan'ny fanomezam-boninahitra afaka mandihy zay mandihy afaka mitsangana mandihy zay mandihy sady mihinana fa ampidintsika zany ny VP Ambotomita ampidintsika VP Ambotomita
ataontsika mafy le famezam-boninahitra ho any Aosoa. Ny Aosoa asika nomena voninahitra. Ampidirintsika indray ny VP manaraka. Misy mpirala maromaro ihany izy ireo a. Mpirala ZA anome voninahitra ny Aosoa dia ny VP ampantokana. Ampidirintsika indray ny VP Meritsetosika. Avany Meritsetosika indray a. Hey
soa rehetra le voninahitra mafy mihitsy ao soa le voninahitra mafy mihitsy ao soa samatra be zany atoratolaka eny tratrany ao soa eny zany ampiditsika ndray ny VP manaraka dia zareo VP Ambobao VP Ambobao ndray zany manaraka zany amin'iny faraveo zareo verinandray any andre aloha andeha jerevantsika izy atao nreto mpanao sirka reto aoary alefaso ve alefaso ara le zavatra mba hojerevana aza takomana le ankizy kely aza hotsangana ny lehibe petraka le lehibe da aza takomana le ankizy kely ao
misy zavatra tena tongavana moa amin'io a saitamijery azy dia ale soratra ao a fa de zay aloha ny amin'iny a ana
Manila. Bola Manila, sei lui.
zay ny amin'ny silika iny aloha nafinaritra tsara be yaosoa dikan'izay finaritra ho any yaosoa alonday tsika iva zavatra hafa ndray a toizatsika an'izay le teo amin'le VP teo a allo tsika aloha iaraka ikikika mafy be aloha any aosoa trano VP mandindra atsika efa avy mipetraka andray tsika teo njeka faly be niaraka tamin'ny aosoa dia aloha indray tsika hitsitsaka miaraka amin'ny VP mahatazana indray miditra zany VP mahatazana Food.
Metsika mabe ao soa. Iza miakalaza ny ao soa. Tena fanatapontsary ao soa, metsika kalazainy sa tsy metsika kalazainy. Iza miakalaza ny ao soa zany zao. Metsika voninahitra faramamy ny ao soa. Trano VP avy any Ambatofotsy. Avy any Ambatofotsy nizay tsy antsika. Yara manne voninahitra ny ao soa da hoantsika. Ary miara mandio any ao soa da holy any kotsika. Tsara loatsy ny ao soa. Sika voafidy a anle voninahitra ny ao soa.
ampiditsika zay VP sabotsina mena ao alina sabotsina mena dia miomana azy zareo avany Ambelo Manga. Ambelo Manga. Hey,
voninahitra ny Yahosoa daholo izay rehetrarehetra mampiavonana ny Yahosoa. Rehefa tena jena dia resina melomana daholo na rehetrarehetra fa nareo mitaza fotsiny. Manome voninahitra ny Yahosoa daholo aloha. Ampidintsika indray Ambohidrapeto. Bebe Ambohidrapeto indray no manaraka. Ao alinana Ambohidrapeto niomana Ambomahitsy. No
Yaosoaniza aloha le mahery
Ciuca papà, si chiede due. Jamais fatigué.
fianani tondani efatra maniry kely mampaonena ndraindray saoty mandraiky manavy fa mivadibady kitsanandro ty onjam-piaina be olavaneny lalako lalavitro tsetsikivy manantena fa iaho soamarahiko tsotsikivi fa manantena tsisy miara fa mbola tsy vita tsisy miara fa mbola iaho soanomeloananana Mainti be fahalo eu chamo masuna fai fone sindari aru sokumaire saru funo itoza itino so fani ulava neni larako la lavi chosa tiki manatena aya wo shama raiko so tiki be manatena sisinya fumula tivita sisinya zay tsy ala amin'ny aosoa mamy voninahitra ny aosoa faran'izay maty izy Tiki manantena fa iaho soamarahiko tsotsikivi fa manantena tsisy miara fa mbola tsy vita tsisy miara fa mbola iaho soanomeloananana tsisy miara fa mbola tsy vita tsisy miara fa mbola iaho soanomeloananana Kikikasika wani aosoa tsara loatsy aosoa Thank you.
Sokala mafana no yana rutinala la matundika zaidi bila makati. Semelaza machabe wosta sadi msaga na isha numandia numira kuna kapewa ya mashwa. Ufaya mzaliana ulibala Faya fatunga yelia Tungaliza ndurusi yandeja Kadefami umana Ufaya mzaliana ulibala Faya fatunga yelia Tungaliza ndurusi yandeja Atatsika mafy fameza mbonaitra ho any Aoasoa. Fefia
C'était au tatana ne au soir, mamie vnacha ne au soir para se mafis. Muda vnacha ne si au soir. Sana ochi au soir. Nila kuti ulani
Ai, zany afaka toy rehetra mandeha manome voninahitra ny ao soa.
Sambara, kucha vela kurava.
zay anaraka ny aosoa rehetra mahafantatra ny tokony ataony izy mahafantatra ny tokony ataony izy zay anaraka ny aosoa tsara loatra reny manaraka ny aosoa e zay mahay an'le izy dia zay tsy mahay mandihy zay mahay anira tovy mafy zay tsy mahay anira mandihy Yeah.
mipetraka daloatsika
Surakunanga makonya waswa. Ako mafuanya waswa. Tena mihetsika mena voninahitra mihitsy waswa. Satria anisany mavita zavatra lehibe mihitsy izy ho famonjena antsika senao. Le voninahitra farany zay mafy ary Yahosoa, Yahosoa. Земля, а в куче нос залетит.
tega mapesika ho any Aosoa, tega mapesika ho any Aosoa. Tsara loatra Aosoa, tsara sa tsy tsara Aosoa, tsara sa tsy tsara izy e, tsara izy satria nahavita namonjy ny fanahy. Mesika voninahitra aloha Aosoa. Ampiarahantsika mitera amin'ny refitrefitra zany a ho any Aosoa. Pezaka daholo petraka I know we die.
tonga soeto amintsika iza le tonga soeto amintsika ay zany miara-tondrotsika rehetrarehetra hoe ino izy io hoe tikika mampiasika ho any Aosoa. Mantança me espamar, sorriso mariana nuan. Tete pra me savisa, ruína no cine. Essa não me forma só se manje. Eu tô fazendo nada, me fala para não me não dá já. Levo ni caso cara cara o show assim mela. Não então não te fala, me checa a deixar. Fica na realiza, faz o que tinha, vanilla não. Decisão, Aosoa, que te amo, refanava pelo final, fino, anila não, Aosoa, azilosa não, no make life job, ibalik sa kunya, zinamin zalako, ningin na misu, zayan mulayo, mamilun ayin jay, amyaga chiyana, ito fasitulana, misala pazala, mamilun ayin jay, life unika so kaya mo shuwasimela, na itano tifala, ni chaka agachan, fitana realiza, feviti, vanilla no, Americana, decisão, Aosoa, que te amo, refanava pelo final, fino, Americana, anila não, Aosoa, azilosa não. Aperana mima kumekama PM sai. Wana Aosoa. Aperana chikamteka wana Aosoa. Aperana chikamteka wana Aosoa. Katuis falaina mtendaku Fifamana naziao Asukans kafai fabufonza mtendaku Kamuyawe Sabachana zoya washa Fita jonia daranga Dufke fautana Ifensipa mote sonya Fanantena mushamalalago
panota isuni ala mande funata ya wasata wale Allô, tu as le mamie Fnacha de Oswa. On y tient les fipélos. Il tient les fipélos. En Boumaïti. Il tient les fipélos en Boumaïti. Mama,
tenaka mafitsika ho any ahoany soa ampiditsika piditra de mpianako ray zika de amotry manjaka afaka mitsangana aloha ety zay te hitsangana ampiditsika ndray ny manaraka le VP foana aloha ka hiditra ndray mangarivitra VP mangarivitra de ny farany eo a ny pirala mixte hiditra mangarivitra
Unificava quando eu chuavo, esse anda que mira te sumizawe, masaru kala mira malata kau, kati anda que me tchau. Suba masina nefano mendo wai, tena waruva kumanga kizai, twasi kupenti ni suno na dekeli, fatenu masina mau, timi la fiavana, demoni tonau, tana generati sachitikana, timi la fiavana, demoni tonau, sachini panafina, benatima fariana, bila tampera ka untana wa bila marina, sime tenya mitu ya minoza ya ushwa, bila tampera ka untana wa bila marina, sime tenya mitu ya minoza. Suba masina nefano mendo wai, tena waruva kumanga kizai, twasi kupenti ni suno na dekeli, fatenu masina mau, timi la fiavana, demoni tonau, tana generati sachitikana, timi la fiavana, demoni tonau, sachini panafina, benatima fariana. Sachitikana, timi la fiavana, demoni tonau, sachini panafina, benatima fariana, timi la fiavana, demoni tonau, tana generati sachitikana, timi la fiavana, demoni tonau, sachini panafina, benatima fariana. Atatsika mafy le famezam-boninahitra ho any Aosoa. Amaranatsika ny VP dia piralahy zany mamarana azy, piralahy mixte zany mamarana anazy, mixte maromaro hoe dia tsy hitako hoe ahoana moa ny hanonona anazy fa dia nataoko an'izay. Wow.
Yoshua. Mira, segunda muda, sigue, mira, now. Mira, tiuta, sigue. Naida, kualea. Tiano, tuwe, wanila, ku. Kenya, no, manu, tu. No, manelo, ni, tu, tu, manu, ku. Tivita, dunia, no, rati, nisa, no. Mira, now, oh, Yoshua. Mira, segunda muda, sigue, mira, now. Mira, tiuta, sigue. Fama, sira, kude, waruda, ku. Waruda, ku, ano, Yahosha. Tavera, ku, gisando, tu. Na, respect, patina. Si, kamana, na, wamidafa. Ano, ide, Yahosha. Fotuka, luwa, no, la, fitiafana. Ibu, ibu, ya, halafuka. Tega mafisika ho anao soa